Miaravantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Totran'ity alina ity indray tsika. Saorana ny Tompo, mpanjakan'ny mpanjaka, roa dia roa. Andriamanitra n'izao rehetra izao nahary ny lanitra sy ny tany. Lehibe ny Andriamanitra antsika, lehibe ny Tompontsika, tsisy azo arina aminy ary tsisy tahaka azy. Hanomboka ny fotoana antsika amin'ny anaran'Andriamanitra iray zanaka ary fanahy masina. Fotoana antsika androany moa zany dia alim-bavaka ataontsika, ny alahady. Hanomboantsika ny fotoana dia hisaotra an'Andriamanitra antsika. Misaora ny Tompo anao raha afaka mbola mivavaka. Misaora ny Tompo anao raha mbola afaka miantso ny anarany. Misaora azy ianao raha mbola omeny tombon'andro sy fifinaina, satria izy no mbola mato izao aisoanao. Alleluia. Ka hisaotra azy tsika amin'izao fotoana izao. Hisaotra azy tsika. Amen. Sandrato amin'ny feonao, fisaorana an'Andriamanitra. Andriamanitra ranay tsara indrindra. Andriamanitra izao rehetra izao. Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Ianao ilay Andriamanitra androalian'ny lohalika rehetra. Tsisy tahakanao ary tsisy tohanao. Izany nahatongavanay amin'izao alina izao. Izany nahatongavanay amin'izao alina izao hiantso ny anaranao. Mangataka ny fanatrehanao Jesosy, hanatrika an'izao fotoana izao. Tompo malala omeranao izay. Andriamanitra any amin'ny hafa indrindra ianao, ny alehibiazanao dia manerana ny tany. Manerana an'izao tontolo izao ny fahalehibiazanao. Manerana an'izao tontolo izao ny lazanao. Ka tonga izay hanome voninahitra anao. Tonga izay hanome voninahitra anao. Ny mpanjaka any amin'ny hafa indrindra. Andriamanitra izao rehetra izao. Misaotra Tompo, misaotra Tato, misaotra Tompo. Andriamanitra lehibe, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany. Andriamanitra Abrahama, Isaka, Jakoba. Misaotra anao Tompo, misaotra anao Tato, misaotra anao Raio, misaotra anao Andriamanitra tsara sady mpanompo tsara. Andriamanitra mendrika ny ideraina isan-karazany. Tonga mitsaoka, tonga mihody, tonga mankalaza anao. Aja ho anao, dera ho anao, laza ho anao rery ihany. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina ianao. Izao rehetra izao miompy ianao, mitsaoka anao. Ny anjely mihira, mitera. Olona 420 mandohalika eo alohan'ny seza fiandriananao. Ka ankehitriny izay Tompo, raha tonga amin'izao fotoana Jesosy hanandratana ny anaranao. Fotoana iarahana eto, ankalaza anao. Misaotra anao izay Tompo, misaotra anao izay Tato, misaotra anao izay Tompo, misaotra anao izay ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay any amin'ny hafa indrindra, izay tsisy tahaka anao, tsisy tohanao. Raiso ny fisaorana izay entinay amin'izao alina izao Jesosy. Raiso ny fisaorana izay entinay amin'izao alina izao Jesosy. Raiso ny fisaorana sandratra ianao Jesosy. Raiso ny fankalazana sandratra ianao Tompo. Raiso ny fiderana, mitsaoka anao izay, mitsaoka anao izay, manome voninahitra anao izay Tompo. Misaotra Jesosy, misaotra amin'ny fofinainao omenao anay. Misaotra ny arovanao ny ankohonanay mbola salama sy matsara. Misaotra Jesosy nanomezanao tombon'andro. Tombon'andro anay, tombon'andro ny ankohonanay mbola samy velonaina. Alleluia. Mbola vaovao tsara foana.
nomenao anay isan'andro Jesosy. Ka dia misaotra mankasitraka anao izay Tompo. Misaotra mankasitraka anao izay Tata. Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hangataka ny fanahy masina. Hangataka ny fanahy masina tsika hidiny eto. Ny fanahy masina hitarika atsika, ny fanahy masina. Ny fanahy masina no hitaridalana antsika amin'izay rehetra ataontsika eto. Alleluia. Satria raha tsy ny fanahy masina tsy mahay manao na inona izao sainao. Raha tsy ny fanahy masina dia tsy afa-pony izay rehetra ataontsika. Sandratra atsika ny feontsika hangataka ny fanahy masina. Fanahy masina midina anatrika anay. Fanahy masina manatrea anay. Fanahy masina mitaria anay. Ilay fanahy masina namanay akaiky. Ilay fanahy masina mamelombelona anay. Ilay fanahy masina ilay mitaridalana amin'ny fahamarina sy ny fahamasinana. Ilay fanahy masina mamenona anay raha banga ny anatinay. Fanahy masina manatrea izao fotoana izao. Fanahy masina manatrea izao fotoana izao. Atreo izao fotoana izao fanahy masina. Atreo izao fotoana izao fanahy masina. Fotoana iarahanay aminao izao fanahy masina. Ary matoa izay mbola foazinao dia tianao izay. Tianao izay matoa mbola foazinao ka afaka mivavaka. Fanahy masinao tsy ny herinay izany fa ny herinao irery ihany. Ka midina fanahy masina mino anay. Midina fanahy masina hitarika anay. Fenoy izay manomboka any aminao anay ka hatrany amin'ny faladinay. Fenoy izay manomboka any aminao anay ka hatrany amin'ny faladinay. Aoka ianao no hiteny eto. Aoka ny ianao no hisandratra eto. Fa izay dia hietry ambany dia ambany. Ny nofinay dia hangina hietry. Fa ny anaranao no hasandratra. Fanahy masina mameno anay ny amin'ny lelanay, ny amin'ny masonay, ny amin'ny sofina, ny amin'izay rehetra momba anay satria izay ny tempolinao, tempolin'ny fanahinao izay. Ka midina fanahy masina hamelombelona anay eto, hampahiratra ny masonay, hampalala izay rehetra tsy fantatray. Fanahy masina fenoy ny herinao izay dia ilay afinao, dia ilay fafenony ositrao. Fenoy izay fanahy masina. Fenoy izay fanahy masina. Fenoy izay fanahy masina. Halleluja. Misaotra fanahy masina. Halleluja. Amen. Amen. Trano fifonana atsika. Fifonana izay hoentintsika. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra. Tery tenin'Andriamanitra tsika basé amin'ilay fifonana izay ataontsika. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny tantaran'i Estera ihany. Satria eto amin'ny tantaran'i Estera manko no mibahana ny fampianarana intsika. Eto amin'ny jerentsika amin'ny Estera toko
Pastera toko fahenina. Pastera toko fahenina. Fakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Eo amin'ny andininy fahasivy. Andiny fahafolo azafady ka hatramin'ny faharoambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesosy dia hoy ny mpanjaka tamin'ny amana, faingana ary alao ny akanjo sy ny soavaly araka ny voalazanao, ka dia ataovy araka izany amin'ny Mordekaijiosy izay mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka. Aza asiana latsaka izay rehetra nolazainao. Dia nalainy amana ny akanjo sy ny soavaly ka nampiakanjo any Mordekai izy ary nampitaingina azy tamin'ny soavaly dia nitondra azy ho eny ankalalahana teo an-tanàna ka niantso teo alohany hoe, izao no atao amin'ny lehilahy izay tian'ny mpanjaka omem-boninahitra. Ary Mordekai niverina nakeo amin'ny vavahadin'ny mpanjaka, fa amana kosa nody faingana ho any tranony sady nalahelo no nisaron-doha. Amen. Io tenin'Andriamanitra io nitondrantsika ny fifonana zany. Nitondrantsika ny fifonana zany dia ny amin'ny fanetretena. Mitady antsika zany Tompo anana fanetretena ary izay no bebahantsika zany, basy bebahantsika satria maro tsika zany mbola manana ny toetra firariana na dia hoe tsy tety iverana fa amin'ny fomba fitenitsika, fihetsikasika dia manambara firariana. Ny fanahy masina dia mitoetra ao anatin'ny fanetretena. Ka hitantsika Mordekai izay nanetry tena ambany dia ambany na sandratr'Andriamanitra, ka hifona antsika zany mba hanana an'io toetra io, mba hanana an'io toetra io omeny fanahy masina antsika. Hifona antsika hiala amin'izay toetra firariana zay, toetra mieboebo, manambony tena na amin'ny fomba fiteny, amin'ny fomba fitenitsika. Tsy voatery mirearea dia hoe manan-karena ihany, tsy voatery mirearea hoe olona mana fiara ihany na manan-karena, fa na itsika ary olon-tsotra na olon'Andriamanitra na kristiana tsotra kanefa tsika mbola ahitana an'izay fieboebona zay. Misy indraindray tsy tsapantsika zay zavatra zay, fa androany zany fanahy masina mampahatsiahy antsika tena hietry ambany dia ambany tsika amin'ny ataontsika rehetra na fomba fitenitsika fotsiny. Ohatra raisiko ohatra hoe nisy olona narary dia nasitrana an'itsika dia efa lasa tsika zay zany hoe indraindray zany eo zany mila fantatsika hoe inona ny zavatra tokony hoe hijorantsika vavolombelona sy ny sisa zany. Tsika afaka mijoro vavolombelona fanomezana voninahitra an'Andriamanitra, fa indraindray ao anatin'ny fotsika ao zany hitan'i Jesosy. Tena mifono amin'ny fanetretena ve nijorona vavolombelona sy hainao teo hita teo fantatra. Amen. Dia amin'ny fomba fitenitsika ihany koa, na mitenitsika izaho dia rehefa izay zany mandeha amin'ny fiainantsika aloha dia efa misy firariana ao. Fa itsika zany, tsika dia natao rehetra ambany dia ambany foana. Ary raha te handroso ara-panahintsika dia ny namantsika, ny rahavavintsika nataontsika aloha, ataontsika aloha. Sahalan'ny hoe ahoana no razako anazy, tsy hoe asandratra, tsika tsy manandratra olona, fa amin'ny rafin'ny ara-panahy zany. Ohatra hoe io rahavavinao io hitanao hoe mila ampiny izy, mila hevitra izy, be dia be mifanampiana ataonao amin'io rahavavinao io, dia ataovo tsy ho
ho hita fa ataovo ho anao sy Jesosy. Amen. Fa raha vao ohatra ka le izy zany indray zany anao an'izao anazy, zany na nome vola azy, zany napetrahano azy, zay zavatra dia mbola hita amintsika ka hibebahantsika fa misy firiariana ao anatsika. Hifona antsika amin'izao fotoana izao amin'izay rehetrarehetra zay voalaza teo zay zany hifona antsika. Haleloia. Eny Tompo Andriamanitra rainay tsara indrindra, Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany ianao, Andriamanitra mendrika dia raina ianao rery ihany no ajaina, ianao rery ihany no asandratra Tompo. Ankehitriny izay Jesosy manantona anao amin'izao alina mangina izao, mifona mibebaka Jesosy ny amin'ny firiarianay, mifona mibebaka izay Jesosy satria amin'ny fomba fiteninay dia mbola misy firiariana na amin'ny zavatra teneninay na ny zavatra ataonay Jesosy dia mila ho hita izay ka dia mifona mibebaka izay Jesosy. Mifona Tompo mamindrafo amelany heriko Jesosy. Raha mbola ao anatiko ny firiariana, raha manao zavatra te ho hita, raha manao zavatra te mirearea, mifona mibebaka Jesosy. Vao misy zavatra kely dia atao hitan'olona, ny miposte zavatra any amin'ny Facebook, any amin'ny internet, raha mbola misy zavatra atao ho hitan'olona, mifona Jesosy. Na amin'ny fomba fiteninay Jesosy dia efa misy firiariana izay, koa mibebaka eto anatrianao Jesosy, mibebaka ny anatin'ny fona eo Jesosy, satria miainga ao anatin'ny fo zany mivoaka ety ivelany. Mamindrafo aminay Jesosy, ataovay anetry tena zay, ampianaro izay ahietry ambany dia ambany, ampianaro izay ahangina Jesosy, ayameny ny lelanay Jesosy malalo. Mifony izay fa olombelona ihany, mora lavo, mora ketraka ka dia mifony eto anatrenao Jesosy, mifony eto anatrenao Jesosy malalo. Ny amin'ny toe-ponay mbola feno fahatezerana, fialonana, fiatsaram-belatsy, mifona Dada. Mifona ihany koa any amin'ny izay rehetra ny eritreretinay na tamin'ity androandroany ity aza Jesosy, tsy nifanaraka amin'ny sitraponao, hibebaka eto anatrianao, hibebaka eto anatrianao. Mifona amin'ny fomba fijery Jesosy tsy mendrika, ny fijery miavonavina, ny fijery mankahala, ny fijery manambony tena, mifona Jesosy. Fony eto anatrianao koa amin'izay rehetra nalehako, amin'izay rehetra nalehan'ny tongotra Jesosy, tsy nanome voninahitra anao, ny ray sy ny tanako, mifona Jesosy. Ka nampalahelo anao, mamindrafo Jesosy, mamindrafo aminay Tompo, mifona miteny rehetra ny renesiko, tsy nakasitrahanao, nandoto ny sofiko, ny hainy teny tsy voahevitra, teny fakalana, teny Yesu, teny laja, zany rehetra zany enoinay Jesosy ka mandoto ny sofinay. Mifona izay Jesosy, mifona Dada, ka tsy nandrara izay tsy niteny izay fa niaino, mifona Tompo. Arovy izay Jesosy, tsy ho tafalatsaka amin'ny fahotana, arovy izay Jesosy. Mifona izay satria izay ny tempolinao, izay ny tempolinao, izay toeranao Jesosy, ka mahasaro-piaro anao. Enoy ny fifonana izay nitenay amin'izao alina izao Jesosy. Mifona ihany koa ny amin'ny toetranay, ny amin'ny fibitsibitsihana, ny amin'ny fosafosa, ny amin'ny laingalainga, ny amin'ny fitapitaka, mifona Jesosy. Mifona satria mivoaka eo amin'ny lelanay zany, amin'ny maha-olombelonanay, tsy voatandrina ny tenanay Jesosy. Ampianaro izay afeny tenanay, ampianaro izay anao disiplinina ny vatanay Jesosy. Ianao rery ihany mahay manovanay, ianao rery ihany mahay manamboatra anay Jesosy, ka izany ny bebahanay, anatonanay ny seza fiandriananao Jesosy. Azonay famelan-keloko, famindrapo, ka dia saotra tera laza fa efa miaino ny fivavaka sy ny fifonanay ianao. Saotra Jesosy. Amen. Amen.
indrindra amin'ny fangatana ny rano Jesosy. Tsika angataka ny rano Jesosy satria ny rano Jesosy no manadio atsika. Ny rano Jesosy no manasa atsika, manasa ny lotontsika rehetra. Ny rano Jesosy izay taloha fatatsika tamin'ny andro fahiny, tamin'ny andron'ny ireo mpaminany taloha dia ny biby ny vonoina, ny biby isaky manota dia ny biby ny vonoina. Fa ankehitriny tsika dia manana ilay mpisorona lehibe izay nanolotra ny tenany tao mahazo fijaliana ho fanavotana isana. Tena hoe sambatra tsika satria ny rano Jesosy no angatantsika, ny rano Jesosy no atontsika, anadio atsika, anasa atsika. Iantso ny rano Jesosy tsika anadio ny tenatsika manontolo, anadio ny vatatsika manontolo. Aorian'izay tsika dia manadio, antsotsika ihany koa ny rano Jesosy anadio ny trano misy atsika, ny toerana misy atsika. Haleluya. Tompo Andriamanitra rainay tsara indrindra, Andriamanitra fitiavana ianao izay nanolotra ny zanako ilay tokana ho faty solo anay. Ankehitriny izay Jesosy dia mangataka ny rano ilay masina anadio anay. Anadio anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladinay. Anadio ny toetra anay izay ratsy, lomorona, feno loto. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Sasao amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano manadio manasa anay, ny rano manadio manasa anay. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Ny rano famelan-keloka, ny rano fanavotana. Diovy amin'ny rano ny fisainako, diovy amin'ny rano ny molotro, diovy amin'ny rano ny tanako, ny tongotro, diovy amin'ny rano ny foko Jesosy. Diovy amin'ny rano Dato. Ny rano rery ihany no afaka manadio a Jesosy. Ny rano rery ihany no afaka manasa ny akanjoko izay maloto, ny fitafiam-panahiko. Koa diovy amin'ny rano Jesosy. Sasao amin'ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy manadio amin'izao fotoana izao, manala mitasy ny loto rehetra, ny lomorona rehetra, ny toetra ratsy rehetra. Diovy amin'ny rano izay Jesosy. Sambatra izay manana ny rano ilay mahery, dia ny rano tao Kalvari ho fanavotana anay. Diovy amin'ny rano izay Jesosy ny masonay, ny sofinay, ny lelanay, ny fonay, ny tanana amin'ny tongotray. Aoka ny rano anadio angatsakatsaka ny tenanay manontolo Jesosy malala. Ary sotroko ny rano hitondra fanafana, fanavotana, fanasitranana, ny aretina miafikafinao anatiko. Diovy amin'ny rano, sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Sotroko ny rano Jesosy. Anala ny pentimpentina, anala ny tasitasy rehetra ty anatiko. Ny rano reriana. Ny rano reriana manadio anay. Ny rano reriana no manafaka anay. Manasa anay. Haleluya. Saotra Jesosy. Ankehitriny izay Jesosy dia mbola mangataka ny rano anadio ny toerana misy anay, ny trano misy anay amin'izao fotoana izao. Ny rano Jesosy afafako amin'izao trano izao. Ny rano no afafako amin'izao trano izao. Ny amin'ny tolam-baravara, ny amin'ny toalety, ny amin'ny sambra Jesosy. Ny rano ilay mahery no hikorina amin'ny rindrina, amin'izay rehetra ampiasaina, ny fitaovana rehetra. Haleluya. Ny rano manadio ny sakafo, ny rano manadio. Haleluya. Ny amin'ny katra koa amin'izao trano izao, ny sol, ny atmosfera amin'izao trano izao. Ny amin'ny plafond, ny rano ao afafy Jesosy. Fiarovan-dehibe anay. Ny rano ao afafy, ny amin'ny varavarankely, ny amin'ny varavarana, ny amin'ny rano androana, ny rano ampiasaina, ny rano no afafy mikorina amin'izao trano izao. Ny amin'ny armoara rehetra, ny lamba, ny akanjo, ny fitafy, ny kiraro, ny rano no afafy Jesosy. Afafy ihany koa amin'ny fitaovana izay ampiasaiko, ny internet, ny televizion, ny telefona, afafy ny rano Jesosy. Ny rano Jesosy. Afafy amin'ny fandriana izay toriana, afafy amin'ny toerana rehetra amin'izao trano izao. Ka tsisa nanany tevoly fahefana, tsisa nanany fanahy ratsy afokafina amin'izao trano izao Jesosy. Misaotra Jesosy minana. Akofo amin'ny rano ihany koa izao video izao Jesosy. Ny rano no andrakotra hiaro ny zanatsipika ny filesy alefan'ny satana rehetra.
Misaotra Jesosy malala. Alleluia. Amen. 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 Ankehitriny tsika. Alleluia. Ivavaka ny ankohonantsika. Ivavaka ny ankohonantsika, ifona ho any ankohonantsika. Maintsika mbavaka ireo ankohonantsika ireo. Ary anatin'izay ihany koa angatantsika ny rano Jesosy anadio an'izy ireo. Alleluia. Eny Tompo malalo, indretsy mbola manandratra ny feona ihany aminao. Mivavaka miantso ny anaranao ny amin'ny ankohonanay. Satria ireo ankohonanay ireo Jesosy dia maro mbola tsy nandrainao. Maro mbola mivary lava. Maro mbola any ivelany vala. Jesosy malalo, mamindrafo amin'ireo raita-po amiko ny zanako, ny niaziko. Mamindrafo Jesosy, mamindrafo. Mamindrafo Jesosy. Ny amin'ny tsy fahalalana, ny amin'ny tsy fahafantarana anao Jesosy. Satria tsy izay mitsy nanova nisy ireo fa ianao Jesosy. Ianao rirany mahay manova ny ankohonana Jesosy. Mifona manokana ho an'ny zanako Jesosy malala. Tsy fantatro ny momba azy, tsy fantatro izay rehetra ataony. Ny any am-pianarany, ny amin'ny namany Jesosy malala. Ifonako raha misy zavatra tsy nakasitranao, ibebako raha nisy zavatra napalahelo ny fanainao masina Jesosy. Izany mijoroko eto, izany misoloko mibanga eto ho an'ireo ankohonako. Ko mamindrafo Jesosy, mamindrafo amin'ireo ray aman-dreniko, mamindrafo Jesosy malala. Sokafo ny masom-panany, sokafo ny masom-panany, alalany ny fahamarinana Jesosy. Mifona manokana koa an'ireo cousin, ny fianakaviana mamako, amin'ny papako Jesosy malala. Ianao le mpamindra fo mpamela heloka, mamindrafo Jesosy, mamindrafo Jesosy. Ankehitriny dia mangataka ny rano anadio an'ireo ankohonako ireo. Anasa an'ireo ankohonako ireo Jesosy. Jesosy malala. Ny rano anadio an'izy ireo tsirairay avy. Ny rano ny amafa ny anaran'izy ireo ny amboka ny fianadita. Satria ny rano Jesosy dia natao anafaka, natao hamonjy anay, natao anadio anay. Koa Jehovah ny ankohonako Jesosy, ny rano anao afafy amin'izy ireo amin'izao alina izao. Ny rano ao an-drakotra an'izy ireo amin'izao alina izao Jesosy. Ka le devolim-piapanga dia homenatra ka tsy afaka anao ny anina amin'ireo ankohonako ireo. Lakofa amin'ny rano Jesosy. Voavidy ny rano ireo Jesosy. Voavidy ny rano izay tsirairay avy. Saotra sady Jesosy. Saotra sady ny fanavotanao sy ny fanafanao. Saotra Tompo. Alleluia. Amen. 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 Ivavaka tsika ho an'ny firenentsika. Ifona ho an'ny firenentsika. Ny amin'izay rehetra mitrango amin'ny firenentsika, ny tanora, na ny antitra na lehibe, ny kolokolo, ny fitiavam-bola, fitiavam-boninahitra, ny halatra manjaka ao amin'ny firenentsika. Ao ihany koa ny tanora amin'izao fotoana izao efa tsy mahalala an'Andriamanitra intsony. Alleluia. Ibebaka antsika ao amin'ny firenentsika. Ary efafintsika ihany koa ny rano Jesosy amin'ireo firenentsika. Any amin'ny firenentsika rehetrarehetra afafintsika. Satria ny rano Jesosy afafintsika iny dia misy fanahy ihany ho voakasika. Misy fanahy ihany amin'irano Jesosy foana. Ka anantona azy ibebaka. Vavaka antsika. Ny Andriamanitra rainay tsara indrindra, ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra mpamindra fo mpamela heloka, ny Andriamanitra izay nanafaka ny zanak'Israely avy any Ezipta, ny Andriamanitra namonjy ny Jiosy manoloana ny tanany amana. Ankehitriny ihany koa izay Jesosy dia mitady ianao, mitady vonjy avy aminao ary mifona eto anatrehanao ho an'ny firenenay Jesosy. Mitalao ho an'ny firenenay izay Jesosy, satria ny firenenay dia firenena mpanota, olona mavesa-treloka, taranaka mpanao ratsy. Izany Jesosy ny antsona ianao, ibebana eto anatrehanao Jesosy malalo. Mifona ho an'ny fireneko Jesosy malalo. Mifona ny amin'ny ady politika, ady voninahitra, ady te hipetraka amin'ny toerana ambony, miady vola, miady rearea anana ny toerana ambony. Ifona ny eto anatrehanao Jesosy. Mifona ho an'ny mpitsara izay mitsara tsy marina,
ao anatin'ny kolokolo fitiavam-bola ny fireneko Jesosy. Mifona ho an'ny fireneko Jesosy. Mifona ho an'ireo fireneko Jesosy malala. Mamindrafo Jesosy. Ny ampiasa mpanjakana rehetra ao amin'ny firenena malagasy. Jesosy fony eto anatrehana. Mpiasa rehetra any amin'ny mpitsara, any amin'ny mpitsabo, any amin'ny mpampianatra, any amin'ny ekola, ifonako ibebako eto anatrehana Jesosy. Mifona ho an'ny mpitandro filaminana rehetra manomboka any amin'ny général, colonel, ny gendarmerie rehetra Jesosy, ny polisy izay ao anatin'ny fitiavam-bola kolokolo miray saina amin'ireo dahalo ifonana Jesosy. Ifonana eto anatrehana. Maloto ny firenena Jesosy. Mibebaka eto anatrehana Dada. Mibebaka eto anatrehana Jesosy. Tsy hitantsony ny fahamarinana Jesosy. Mifona ho an'ireo dahalo, ireo mpamon'olona mandatsatra olona Jesosy. Mifona eto anatrehana Yahweh. Mifona Dada. Ny vola no manjaka amin'izao fotoana izao. Ny vola nampiasain'ny Satana amin'izao fotoana izao. Hanapotehana ny hoavin'ny firenena Jesosy. Hoavin'ireo zanakay, hoavin'ireo taranakay ka mibebaka eto anatrehana Jesosy mararo. Mifona ho an'ireo tanora vao misontra Jesosy. Mifona mandeha amin'ny lalana tsy izy ny zanakay Jesosy. Mamindrafo Jesosy amin'ireo zanakay, hoavin'ny zanakay Jesosy. Satria efa kena amin'izao fotoana izao, ekena ny fijangatsangana, ny lainga. Efa ekena amin'izao fotoana izao ny fitafiana tsy mendrika. Efa ekena amin'izao fotoana izao ny fanambadian'ny lahy sy ny lahy, vavy sy ny vavy. Hoaiza ny zanakay Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Jesosy. Efa normal amin'izao fotoana izao ny fandoavam-bola be amin'ny azona asa, tsy mikontso ny diplôma. Mifona Dada. Mamindrafo. Mifona amin'ireo mbiasa, ireo mpanao fanafody any amin'ny firenenay Jesosy. Manapotika ny firenenay. Mifona Dada malala. Mifona Jesosy. Vonjeo ny firenenay. Vonjeo ny firenenay. Ao ireo zaza mahantra tsy manan-kohana, tsy manan-kitafy Jesosy. Tsisy pia, tsisy mpijery. Mifona ao mpanankarena rehetra ao amin'ny firenenay Jesosy. Izay tia tena, tia vola. Mifona Dada. Drafo Jesosy. Ny rano anao fafy amin'ny firenenay Jesosy. Ny rano anao fafy any amin'ny 6 province rehetra ao ny Madagasikara Jesosy. Afafinay ny rano ilay mahery. Afafinay ilay rano ilay mahery Jesosy. Andrakotra ny firenenay. Iaro ny firenenay Jesosy. Fa anao ny malagasy. Anao ny malagasy Jesosy. Mijoro eto amin'ny banka izay na isy 2 na 3 iantso ny anaranao dia iainao anao tompoko malala. Ny olona izay natsoiko tamin'ny anarako izy ianao ho avy anetry tena ka hibebaka dia iainao azy aho. Misy ao Jesosy ny miantsoantso ny anaranao. Misy ao ny mibebaka mitady ny tavanao Jesosy. Koa noho ny fifonana entinay asandratra eny aminao amin'izao alina izao Jesosy malala. Ho famonjena ny firenenay tompoko malala. Saotra Jesosy. Halleluja. Amen, amen. Bavaka antsika ho an'ny fiangonana, ifona ho an'ny fiangonana rehetra izay mandeha amin'ny fahamarinana sy fahamarinana sy fahamasinana. Nahoana moa izaho miteny an'izay zavatra izay foana hoe ny fiangonana mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana fataon'Andriamanitra. Satria raha fiangonana tsy mandeha amin'ny fahamarinana, mitory ny zavatry ny tany foana, mitory ny haren'ny tany foana, tsisy fibebana, tsisy fitoriana ny azo fijalian'i Jesosy, tsisy fitoriana ny fiavian'i Jesosy. Fa mitory foana hoe ho lasa lavitra ianao, andeha lavitra ianao, tahiny ianao, azola be ianao, dia tsy ao Jesosy, tsy ao ny fanahy masina. Efa nisany ampiasain'ny Satana izany fiangonana izany. Fa ny fiangonana izay mandeha amin'ny fahamarinana, fahamasinana fatahoran'Andriamanitra, miaina amin'ny fibebahana isan'andro dia tena hoe ao anatin'ny tafiky ny Satana. Ka itsika mitolona mibavaka ho an'ny firenena, ho an'ny fiangonana hiditra any an-danitra. Ka hibebaka antsika ho an'ny fiangonana eny
Bebaka ihany koa tsika na dia zany ary ireo izay mbola hoe ao anatin'izay fampianaran-diso zay, mba Jesosy ikasika n'izy ireo ka andeha ihany koa izy ireo fahamasina ibebaka tsika. Andriamanitra rainay tsara indrindra Tompo mpanjaka, Andriamanitra izao rehetra izao ianao mbola indreto izay Jesosy miantso ny anaranao, miantsoantso ny anaranao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Jesosy malalo mifona ho an'ny fiangonanao, mifona ho an'ny fiangonanao manerana an'izao tontolo izao. Jesosy mifona ho an'ny fiangonanao izay miantso ny anaranao andro aman'alina. Jesosy malalo ny fiangonana izay mandeha amin'ny famasinana sy ny famarinana fatahorana anao. Jesosy malalo mibebaka eto anatrehanao. Raha ohatra ka izay mbola ao anatiny fandehanana amin'ny fanao izao tontolo izao, mibebaka izay Jesosy eny hatramin'ny fiangonana. Jesosy mbola voafatry ny Satana, mbola jamba, mbola ao anaty fampianaran-diso. Jesosy mibebaka izay Jesosy mibebaka amin'ny fiangonana. Amindrafo Jesosy satria lasa fandehanana any amin'ny salany mandeha any amin'ny bureau nandehanana am-piangonana, salany mandeha mamonjy tsena fandehanana am-piangonana, mifona izay Jesosy. Salany manao business ny makany am-piangonana ka dia ifona izay Jesosy ny fiangonanao amin'izao fotoana izao. Miantsoantso anao eto izay Jesosy mamindrafo amin'ny fiangonanao ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra na mbola ao anatiny fampianaran-diso na nefa mandeha amin'ny fahamarinanao aza Jesosy, dia mila vavaka izay, mila mifanohana am-bavaka izay Jesosy ka dia mibebaka mifona. Raha mbola misy ny tsy fahatateranay, raha mbola misy ny tsy fahatateranay Jesosy mifona izay. Raha mbola ao anatin'ny fifanenjehana, fifankahalana, avinavina, firariana, mibebaka eto anatrehanao Jesosy, mifanenjika Jesosy mifona ho an'ny kristiana rehetra. Satria raha ny teny, raha nandeha ianao dia niteny tamin'ny mpianatra mba hifankaty, fitiavana navelanao anay Jesosy malalo, fa tsy fandramatra, tsy fankahala, ka mibebaka ho an'ny fiangonanao Jesosy. Satria mbola ao misy maro ao anatin'izany Jesosy malalo. Rehefa tsy miray fiangonana dia mifankahala, rehefa samy amin'ny fiangonana dia mifankahala. Mifona Jesosy malalo fa iray ihany izay natoinao, iray ihany ilay fanahy izay ao anatinay Jesosy malalo, ka mifona mibebaka eto anatrehanao izay. Mifona amin'ny fiangonanao satria ianao mila fiangonana tsisy pentipentina, fiangonana tsisy tasy. Amindrafo Jesosy izany no apakarinao, izany no apakarinao Jesosy. Araka ny teninao Apokalipsy dia nilazanao ho an'ny fiangonana fito izay nampitondrany amin'ny Jaona, mba hibebaka ny fiangonana, mba hiverina aminao ny fiangonana, mba handeha amin'ny fatahoranao ny fiangonana. Ka dia mifona Jesosy izay amin'izao alina izao, mifona mamindrafo Jesosy. Jesosy malalo afafina ihany koa ny ranao, ny ranao ilay masina any amin'ny fiangonana rehetra n'aiza n'aiza Jesosy, na dia ireo ampiasain'ny Satana aza Jesosy. Satria ianao mahay manova an'izy ireny, ianao hay hanova hikasika an'izy ireny Jesosy. Ho tonga saina, ho tonga saina hibebaka, ho tonga saina halala ny marina Jesosy, mba tsy ho jambain'ny devoly. Tompo malalo ny ranao dia mahery, ko afafiko amin'izao fotoana izao ny ranao any amin'ny fiangonana rehetra manerana an'izao tontolo izao. Ny ranao ilay mahery, ny ranao ilay manafaka, ny ranao ilay manala ny fahajambana rehetra Jesosy, ary anafaka ny fatotra rehetra anao Jesosy, izay rehetra vola voafatipatotra ny harena, mbola voafatipatotra ny zavatry ny tany, ny fitiavana izao tontolo izao ho tapatapahanao izao any amin'ny lalan'ilay ranao ilay mahery Jesosy. Anafanao ny fiangonanao mba hiverina amin'ny fahamarinana marina araka ny voalazanao amin'ny Baiboly. Jesosy malala, sotra, sotra Dada, sotra fa mahazo valim-bavaka avy aminao izay. Halleluja. Amen. Halleluja, amen, amen. Sotra ny tompontsika amin'izay
Bavaka ny tsika teo rehetrarehetra zay angataka ny fanahy masina tsika hitarika tsika amin'ny fiderana. Fanahy masina no hitarika amin'ny fiderana zay ataontsika eto. Alleluia. Fanahy masina midina meno anay, fanahy masina midina meno anay. Fenoy izay fanahy masina ny afinao, fenoy izay Jesosy ny afinao. Ilay afin'ny fanahinao masina menombelonanay, hanome hery anay, hitondra anay amin'ny fiderana anao satria anao dia Andriamanitra tampon'ny fiderana. Andriamanitra mipetraka amin'ny seza fandrianana masina, ny anjely midera miompy anao. Izao rehetra izao mankalaza anao. Ankehitriny koa izay dia ankalaza anao, ankehitriny koa izay dia hitery anao. Koa mangataka tompony herin'ny fanahinao masina, ny herin'ny fanahinao masina hidiny eto, ny herin'ny fanahinao masina hidiny eto. Midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina fanahy masinao, midina fa vonona izay iainao anao, vonona izay hitera ankalaza eto amin'ny fiderana izay, eto amin'ny fiderana izay fanahy masinao, eto amin'ny fiderana izay fanahy masinao, eto amin'ny fiderananao, eto amin'ny fiderananao izay fanahy masinao. Satria ianao mendrika ho deraina, ianao rery ihany no mendrika ho deraina tompo. Raisiny fiderana izay hoentinay amin'izao alina izao, raisiny fiderana izay asandratra amin'izao alina izao. Alleluia. Saotra Jesosy. Amen. Naraka hira antsika hideran'ny tompo, ohatra amin'ny louange, ohatra amin'ny adoration au louange. Alleluia. Mino efa entin'ny tompo miaraka amintsika. Amen, amen. Lehibe masina ny anarana izano Jesosy mitovy aminao feno hery faefana masina inao izano Jesosy niwarinamina funina itrawanao karenaranao nasandatai zao tontolo izao Oh Jesus, mankalazanao niwarika rehetra ndoalika yari aikifa yanao ila masina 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 bevunina ita Sotra Jesosy fa masina loatra ianao, masina ianao mendrika ho deraina, masina ianao mendrika kalazaina. Raisiny fiderana hoentinay Jesosy amin'izao maraina izao manaratra ny anaranao izay ilay mpanjaka mahery, mpanjaka be voninahitra. Halleluia. Lehibe masina ny anaranao velona mandrakiza ndakiza ianao vonina ajasie antananao nye faefa fanafa anao ny fanafa voninahitra ho anao Jesosy voninahitra ho anao
Isa Mankalazana Nilarikare Tumalika Yari Agifa Yanawila Masina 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 Bifuni Naija Masna Lutero, Masna Lutero, Makalaza no say tumbo, Ayere Narano, Ayere no tumbo, Ayuakereteno is a king in Aranorian, Aranorian, not only in Wakareta, Masneno, Masneno tumbo, Hallelujah, Uninaija. Masina, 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 Bifuni Naija. Masina, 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 Bifuni Naija. Hallelujah. Kalau natin fitiran natin sika, amen. Kalau natin fitiran natin sika. Verificação na minha kukua Ananda pidira na minha narana Pamiururu lonti lai satana rafikyu Siti anatuna ravamaye Nyanadano, hallelujah, hallelujah. Saralujana, Maeri Nyasana. Oh Jesus, Maeri no. Sentiment takano Jesus. Ole miaye na miaro na. Mandola luza, mandola fakapana. Mapanjese ne mantakarive no Jesus. E non è mia infava, che ma non miracolo fede. Jesus. Sei vitana, kanampia kia. Jesus. Runam patautai, nirifatathisai. Vaiza kusuyanu tsiandu alikiamina. Mateidera lochanya sana. Hallelujah, hallelujah. Saralojana, Maeri Nyasana. Hallelujah, hallelujah. Izamuma sakanana. Sota Jesus. Jesus masakana rehefa non miasa Jesus. Rehefa non miasa tsisy matazona Jesus. Hallelujah.
sakanana. Hallelujah, hallelujah. Sarelojana, Mayedinyasana. Hallelujah, Jesus. N'Andriamanitra antsika raha mahery tsisy tahaka azy, tsisy toa azy manao zava-mahagaga amin'ny fiainantsika foana izy. Na dia mafy aza, mafy ny fiainana hatrehantsika, ny ady lalovantsika, ny tompo dia eo foana miaraka amintsika. Alleluia. Anatin'izay ihany tsika mbola ao anatin'ilay fiterana hatrany tena hoe deran'i Jesosy tsika hanome voninahitra azy, dia avatsika miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alleluia.
fanantenana ianao Jesosy. Fiainanay, izay lazainao dia tanteraka. Alleluia. Zay ianao zay, zay ianao zay. Mitsokanao Andriamanitra tsy misy fiovana, tsy mandiso fanantenana. Jesosy zay nolazainao notaonao hoe Andriamanitra tsy mivory anay. Zay ianao zay, zay ianao zay. Amen. Izy ny raha teo tsy izay rehetra lazain'ny olona no henoinao fa izay lazain'i Jesosy aminao. Satria raha olona miteny atsika dia mety ho tanteraka na eny ary. Fa rehefa Andriamanitra miteny dia hanatanteraka izy. Rehefa izay rehetra lazainy tsy maintsy tanteraka. Ka raha atsika zany tena hoe mino azy, tena hoe matoky azy, dia ny teny no hino atsika, ny teny no hino atsika. Fa izany no tanteraka amin'ny fiainantsika. Fa raha mbola olona zany no hino atsika dia hosahirana ihany zany tsika amin'ny fanarahantsika ny Tompo. Fa rehefa Jesosy no hino atsika dia mandeha ho azy ny fiainantsika. Amen. Nifanaiko mandirana tokoa Andohalika aminao any ao Jesosy. Oh Jesosy, andohalika aminao. Mitsoka ny anaranao, finosy ny azavany tavanao any ifongo. Ka ny masony fanaiko ifongo. Hiderana manini mafiana tumitani karakana minanyangu mimagaina mi haina wawa mandu alika amina Jesosy mandu alika itsoka ny anaranao, finosy ny azavany tavanao any ifongo. Ka ny masony fanaiko ifongo. Ramana
visoso mandoraja itaukanyanarana nusi yazalani tawana nerifu kanimasuni manaiku ifu mandoraja amina hanya visoso mandoraja vitaukanyanarana nusi yazalani tawana nerifu kanimasuni manaiku ifu kanimasuni manaiku ifu kanimasuni manaiku ifu. Ahitra tena Andriamanitra antsika dia angataka ny fanahy masina iteny amintsika. Fanahy masina zany no angatantsika hitarika ny tenin'izay ombarany eto izao dia fitaovana fotsiny ihany. Amen. Haleluya. Andriamanitra ranay tsara indrindra, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra ianao, Andriamanitra tompon'ny teny fa zaho dia fitaovana fotsiny ihany, fitaovana fotsiny ihany Dada. Faoka ny fanahinao masina no hiteny eto, ny fanahinao masina nambara izay tianao ambara aminay. Ka mitenena aminay ianao fanahy masina, mitenena fa von'ny heno anao zahay, ka izay rehetra manelingelina anay ato anatin'ny fonay, izay rehetra misakasakana ny teninao, tsy hampandroso ny teninao ao anatin'ny fiainanay Jesosy, dia fa esorongotra ny Tompo malala. Faoka ny fanahinao masina irery ihany no ampitoetra an'izany teny izany, ka tsisy angalarin'ny devoly. Ka ny asan'ny Satana rehetra sy ny forongo izay mitondra tsy fantohana, mitondra fimenomenomana, mitondra fanoherana ny teninao, ny fo vato rehetra, dia fa foanana didiny amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo. Aokenao Tompo, tondra vokatra ato anatin'ny foko ny teninao, eo amin'ny fiainako ny teninao, mitenena fa von'ny henonao zahay, apetreo ambany dia ambany ny tenako, ampanginy ny nofoko. Aokenao no hiteny, aokenao no hisandratra. Saotra Jesosy, ka sitraka fanahy masina fefahito ianao. Haleluya. Amen. Amen. Dia mbola no le ten'Andriamanitra mistera atsika zany, mistera toko fahadimy angamba zay. Vakitsika ny Estera toko fahadimy dia raha mbola mitarika atsika ny fanahy masina dia tohizatsika mandeha ny toko fahaenina. Akiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ny naneken'ny mpanjaka ny tenin'ny Estera. Amin'ny anaran'i Jesosy, ny naneken'ny mpanjaka ny tenin'ny Estera sy ny fahasosorany Amana tamin'ny Mordekay. Anaran'i Jesosy. Ary noho ny tamin'ny andro fahatelo dia ny akanjo fiandrianana Estera ka nitsangana teo amin'ny kianja anatiny amin'ny tranon'ny mpanjaka, dia teo anoloan'ny tranon'ny mpanjaka,
Ary ny mpanjaka nipetraka teo ambony seza fiandrianan'ny fanjakana tao andapa tandrify ny vavahadin'ny trano. Ary no nitan'ny mpanjaka fa indro Estera vadin'ny mpanjaka nitsangana teo an-kianja, dia nahita fitia teo imasony izy. Ary ny mpanjaka nanondro an'i Estera tamin'ny tohy mbola mena izay teny an-tanany. Dia nanatona kosa Estera ka nanendry ny loha tena. Dia hoy ny mpanjaka taminy, inona ny angatainao ry Estera vadin'ny mpanjaka? Ary inona no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny atsasaka ny fanjakana aza dia omena anao izany. Dia namaly Estera ka nanao hoe, raha sitraky ny mpanjaka, aoka ny mpanjaka sy hamana akao anio amin'ny mpanjaka amin'ny fanasana izay fanamboariko ho azy. Dia hoy ny mpanjaka, asaivo avy faingana hamana mba hanao araka ny tenin'i Estera. Ary ny mpanjaka sy hamana dia nakeo amin'ny fanasana izay fanamboarin'i Estera. Ary hoy ny mpanjaka tamin'i Estera teo ampisotroa divay, inona no angatainao? Fa omenanao izany. Ary inona no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia omena izany. Dia namaly Estera ka nanao hoe, izao no angatako sy tadiaviko raha mahita fitia. Eto imason'ny mpanjaka aho, ka sitraky ny mpanjaka ny anome izay angatako sy anome izay tadiaviko. Dia aoka ny mpanjaka sy hamana akao amin'ny fanasana izay amboariko ho azy indray. Ary rapitso dia anao araka ny tenin'ny mpanjaka ihany aho. Dia nivoaka tamin'izany andro izany hamana, sady fary sy ravoravo ny fony. Fa raha nahita ny Mordekay teo am-bavahadin'ny mpanjaka izy, fa indro tsy mba nitsangana na nihetsika hitsaoka azy akory, dia feno fahatezerana tamin'izy. Kanefa nanindry fo ihany hamana, ka lasa nody tany an-tranony aloha. Dia naniraka naka ny sakaizany sy zarezy vadiny izy. Ary nambarany hamana tamin'ireo ny voninahitry ny hareny sy ny hamaroan'ny zanany, mba amin'izay voninahitra rehetra nomeny mpanjaka azy sy nanandratrany azy ambony noho ny mpanjaka sy ny mpanompo ny mpanjaka. Ary hoy koa hamana, he Estera vadin'ny mpanjaka aza, tsy nakaolona afa-tsy izao ihany hiaraka amin'ny mpanjaka ho amin'ny fanasana izay fanamboarina. Fa nasainy hiaraka amin'ny mpanjaka olo koa rapitso. Nefa na dia izany rehetra izany aza dia tsy mbola nahafapo ahy ihany raha mbola mahita any Mordekay jiosy mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka aho. Dia hoy zare sy vadiny sy ny sakaizany rehetra taminy, aoka hanaovana hazo 50 akio ny ahaviny. Ary raha maraina dia lazao amin'ny mpanjaka mba hahantona eo Mordekay fa mandehana miaraka amin'ny mpanjaka amin'ny hafaliana ho any amin'ny fanasana ianao. Ary sitraky hamana izany zavatra izany, ka dia nampanao ilay hazo izy. Amen. Ajanoko eo aloha dia raha ohatra ka hoe mbola misy fotoana dia mitohy amin'ny 9 fa ajanoko eo aloha dia aoka ny fanahy masina no hitarika. Hitantsika moa zany omaly ny vavaka izay nentin'ny Estera sy Mordekay. Mivavaka ho an'ny fireneny, taraina tamin'ny firenena, taraina tamin'Andriamanitra ho an'ny firenena. Ka hitantsika fa nahazo valim-bavaka izy eto.
nazy valim-bavaka Estera eto. Halleluia. Ary noho tamin'ny andro fahatelo dia niakanjo fiandrianana Estera ka nitsangana dia mikianja anatiny amin'ny tranon'ny mpanjaka dia teo anoloan'ny tranon'ny mpanjaka ary ny mpanjaka nipetraka teo ambony seza fiandrianan'ny fanjakana tao andapa-tandrivony vavahadin'ny trano. Estera nanao akanjo fitafiana fiandrianana hanatrika ny seza fiandrianan'ilay mpanjaka dia efa hoaritsika amin'Andriamanitra. Ianao andeha hanantona ny mpanjaka dia mila manao fitafiana mendrika. Mila manao fitafiana mendrika anao manoloana ny mpanjaka satria mipetraka amin'ny seza fiandrianana ny Andriamanitritsika. Dia hitantsika Estera fa niditra teo akianjana. Tsika raha mandeha miditra ao akianjan'Andriamanitra, kianjan'Andriamanitra dia ny fiangonana. Kianjan'Andriamanitra dia ny toerana izay hitokananao ho an'i Jesosy, izay fandraisanao aminy. Halleluia. Hafa ny fomba ohatra fotsiny hoe raisiko ohatra hoe mandeha any amin'ny bureau, mandeha any amin'ny toerana hafa tsika, mandeha miasa dia manao kanjo tsika mendrika. Tahaka an'izay koa tsika rehefa tsika hiditra amin'ny fanatry any tompo, hiditra tsika ao amin'ny kianjan'Andriamanitra, ao amin'ny toeran'Andriamanitra satria masina ny Andriamanitra tsika. Efa fantatsika rehefa entika foana angamba zany hoe ny akanjo entintsika tsy akanjo iboriboridana mihitsy no entinao. Ary ny mahazanak'Andriamanitra tsika, maha-kristiana tsika dia tokony modely tsika amin'ny toerana rehetra izay misy atsika, amin'ny alehantsika. Marina fa hafa ohatra ny akanjontsika entsika miasa, hafa ny akanjo entsika mivavaka. Fa kosa mendrika tsika, na dia hoe any am-piasana, na dia ny an-dalana, na aiza na aiza, mendrika ny fitafiana anaovantsika. Dia tahaka izay koa tsika rehefa miditra amin'ny fanatrehan'ny tompo, ataontsika ahoana zany tsika andeha hanatrika an'Andriamanitra amin'ny zipo mini-zipo, mba jerentsika vakitsika ny apokalipsy 4. Ahoana ny fiankohofan'ireo olona 420 manao kanjo manomboka any ambony ireo misarona hatrany ambany. Zany tena Andriamanitra zany mangaly fa enitsika foana ary efa averimberina foana, fa anjarantsika zany mandray sy tsy mandray. Misy ihany koa tsika na mandehitsika manao fitafiana manantona an'Andriamanitra, fitafiana mifinjifinjy. Andriamanitra zany tena hoe sarotiny amin'izay zavatra zay, hoe satria marina fa Andriamanitra mijery ny anatiny foana, mijery ny anatintsika izy, ny anatiny hita ivelany. Fa aza takonana amin'izay ilay izy, fa marobe manakona an'io. Andriamanitra mijery amin'ny fo. Moa ve izy tenenitsika mijery amin'ny fo ve tena madio tokoa ve ny fontsika aminy? Ka Andriamanitra mijery atsika amin'ny atsipiriany rehetra, hatramin'ny A Z, amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Amen. Ka ianao anantona, andeha anatona an'Andriamanitra, tsika mandeha am-piangonana anatona an'Andriamanitra, hidera an'Andriamanitra hanome voninahitra azy, hajaintsika izy, hajaintsika. Satria tsika tsy mahita maso fa eo Andriamanitra mijery atsika, mijery izay rehetra ataontsika. Na amin'ny efitranontsika mangingiana ao, hitan'i Jesosy ahoana ny ataontsika. Inona ny ataontsika? Toizako ny tenin'Andriamanitra. Dia amin'ny 2 ary noho nihitan'ny mpanjaka fa indro Estera vadin'ny mpanjaka nitsangana teo kianja dia nahita fitia teo imasony izy. Ary ny mpanjaka nanondro an'i Estera tamin'ny tehim-bolamena izay teny an-tanany. Nahita fitia Estera, nahita fitia teo anatrehan'Andriamanitra. Ka raha vao nanantona azy Estera dia nahita fitia teo aminy. Ohatr'izay tsika zany rehefa hitan'Andriamanitra hoe zanany mahatoky, vao manantona azy fotsiny tsika
dia efa faly ny fony Jesosy, faly ny fony. Amen. Fatatsika fa raha tsika maloto, tsy afaka manantona an'Andriamanitra, tsy afaka hita ny tavany satria masina izy. Na tsika mahalala an'izany hoe raha tsika avy nanota andeha anantona an'i Jesosy, anantona ivavaka, tsisy fifandraisana satria ilay vavaka ataontsika iny hiresaka amin'i Jesosy nefa tsika avy nanota dia tsika fotsiny dia efa mahatsapa hoe tsisy fanatrehany fanahy masina. Amen. Izay zany mahatonga hoe tsy ny olona rehetra, tsy ny olona rehetra zany hoe non'Andriamanitra daholo ny vavaka, fa raha tsika zany hoe tena olona mahatoky eo anatrehany, mandeha amin'ny fatahorana azy, mahita fiteo eo anatrehan'Andriamanitra tsika. Na inona zany, mety hoe zavatra mitranga, mety hoe olombelona tsika, tsy maintsy hoe misy fona tafalatsaka amin'ny fahotana tsika, fa miarina tsika, mibebaka tsika, mifona tsika, dia hitan'Andriamanitra zavatra izay hoe ty zanako ty dia tiany foana ny eo anilako, na dia hoe tafalatsaka tsika ndraindray dia miarina indray satria tiantsika Jesosy. Fa tsy mandeha fotsiny amin'izao, tsy mandeha fotsiny amin'izao. Zay zany ahitana hoe mahita fity eo anatrehany tsika. Ohatra tsika zany nisy laingana ataontsika, nisy laingana ataontsika tandroany, ohatra tsika zao, ohatra za tandroany ohatra nisy fieritreretana tsy nety, ampatsahivon'ny fanahy masina io, razanantsika ampatsahivon'i Jesosy atsika. Dia ohatra hoe nisy fisainana tsy nety ao anatsika, dia tsadiditsika zavatra dia tonga dia mifona malaky tsika. Izay ilay hoe zanany mahita fity eo anatrehany. Fa misy tsika ohatra zao resiko ohatra hoe za tandroany nandainga, fatatsika ilay izy, fa dia tsika mifona Jesosy dia vita. No, tsy vita an'izay, fa mitokana mihitsy ianao mandoa alika mibavaka na adiny iray na atsasakadiny, mifona amin'ilay zavatra nataonao teo, fa tsy miteny fotsiny ianao eo, tsy fanajana an'Andriamanitra zany. Izay mihitsy mahatonga antsika ankehitriny hoe efa mandeha amin'ny fahazarana, satria tsy fanajantsika an'Andriamanitra dia efa hoe mifona Jesosy. Fa za tandroany tezitra tamin'ny anona mifona Jesosy, tsy vita an'izay, tsy vita an'izay. Izay ilay hoe mandeha doara fotsiny tsika. Fa tsika zany zanak'Andriamanitra mila mana fahendrena, mila mana fahazavan-tsaina. Mbola nisy fotoana efa natsaiko na fanazavaiko ilay fanahy fiton'Andriamanitra. Ireo fanahy fiton'Andriamanitra ireo anankiray ihany ny fanahy masina, fa mizarazara izy rehefa tonga amintsika. Mila afo ao anatintsika ireo, mila afo. Ny fanahy fahazavan-tsaina, fahalalana, fahiratan-tsaina, fanoloran-tsaina, mila tonga afo, ka raha afo ao anatintsika. Satria raha mijery ny Apokalipsy 4:7 raha nandinika an'io aho, ny jiro manoloana ny seza fiandrian'Andriamanitra dia ny fanahy fiton'Andriamanitra. Jiro zany ireo fanahy ireo. Ka raha tonga amintsika ireo fanahy fito ireo, mila afo ao anatintsika ihany koa, mila jiro. Fa raha ray amin'ireo latsaka dia maty ilay fanahy. Iny fanahy iny anankiray maty iny zany misintona ny sasany dia maty ilay afo ao anatinao. Fa ilay izy fito mila mirehitra, izy fito mila mirehitra ao anatintsika. Nomena antsika fanahy fahazavan-tsaina, mena antsika fanahy fahazavan-tsaina, dia mila mamantatra antsika ny zavatra rehetra nataontsika tamin'ity tontolo andro ity. Ahoana ny fiantsika ao tamin'ity tontolo andro ity. Fiarahana amin'i Jesosy mila mandiny tena isanandro. Tandroany taiza ny tongotrako, tandroany iza ny resahako, inona ny teny naloaka ny vavako, ny fieritreretako. Tsika mety hidian'izany ve? Itidiavantsika zany tsirairay. Inona zavatra mahalatsaka ahy foana, taiza inona zavatra nohaniko, na reny zavatra reny misy esprit miditra amin'ny alalan'ireny zavatra reny. Reny zany mila tandremanao isanandro, mila etidianao. Ny fisainako tandroany zao ny eritreretiny fisainako, fantatrao zany, fantatrao raha ianao raha ianao kristianina. Dia mibebaka ianao, mibebaka. Raha fantatrao fa nandeha amin'ny tongotrao, nandeha amin'ny toerana tsy izy, mibebaka ianao amin'ny tongotranao. Hitanao nandray zavatra tsy nety ny tananao, mibebaka ianao amin'ny tananao.
fa tsy hoe mandeha fotsiny amin'izao. Izay le mahita fity ao anatren'Andriamanitra isika rehefa mandinika ny tenantsika, mandinika. Isaky ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny 9:7. Dia hoy ny mpanjaka taminy, inona no angatanao ary Estera vadin'ny mpanjaka? Ary Estera vadin'ny mpanjaka, ary inona no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia omenanao izany. Halleluja! Hatramin'ny antsasaky ny fanjakana omenan'i Estera. Inona ny angatanao? Mahafinaritra anie izany. Adiniko ny teny teo hoe le fitafiana anaovan'i Estera ihany koa dia fitafiana madio. Izany hoe le akanjo anaovanao mila madio ny akanjontsika tsisy tasy. Hitantsika le tantara anankiray le fampakaram-bady. Nisy lehilahy naloto nitondra fitafiana tsy mendrika. Inona nataon'i Jesosy azy? Nialana ny esorina teo mihitsy izy. Tsy afaka miditra amin'ny fanatrehan'ny tompontsika raha vao maloto ny akanjontsika. Amen. Dia hitantsika ihany koa zany eto dia tena hoe faly ny tompo nahitan'i Estera, faly Jesosy nahitan'i Estera. Mila miramirana Jesosy mahita antsika, mila faly ve tsika? Faly amintsika ve Jesosy? Faly amintsika ve izy? Ka iteneniny hoe atsasaky ny fananako, atsasaky ny fanjakako mekonao. Ny fanjakanao meny atsika dia tsika le ampandovan'ny fiainana mandrakizay. Tsika hiaraka andovaminy. Izay no bitsika fanarahantsika an Jesosy. Hiaraka andovaminy raha tonga le hanjaka amin'ity tany ity, satria ho rava ty tany ity fahafantatsika. Hiaraka andova hiaraka hipetraka anilan'i Jesosy ve tsika? Fampantainana lehibe ny menen'i Estera eto satria nahita fity teo anatrehany izy. Tizako dia namaly Estera ka nanao hoe raha sitraky ny mpanjaka, aoka ny mpanjaka sy amana ankao anio amin'ny fanasana izay efa namboariko azy. Dia hoy ny mpanjaka, asay voafaingana amana mba hanao araka ny tenin'i Estera. Ary ny mpanjaka sy amana dia nakeo amin'ny fanasana izay efa namboariny Estera. Amen. Satria tsika miditra amin'ny tontolona ara-panahy foana. Amana dia fantatsika moa amana fa nanana voaratsy tamin'ny Mordekay, tamin'ny Jiosy. Amana dia tao amin'ny kianjany, tao amin'ny tempolon'Andriamanitra ihany koa amana. Amen. Nitezaina tao ao miaraka amin'ny mpanjaka ao. Izany hoe azo lazaina hoe kristiana ihany koa zany amana, satria tao amin'ny fanatrehan'ny tompo foana ihany koa izy. Halleluja. Amen. Misy zany ato fianarana ho antsika kristiana hoe toetra manao ahoana ny toetra tian'ny tompo amintsika. Toetra manao ahoana? Amana dia satria dia Estera fa nalala le zavatra mitranga. Mordekay mpanjaka tsy mahalala hoe Estera ino ty tontony i Mordekay tsy mahalala. Ary hitantsika ihany koa nataony amana tsy nilaza anao zavatra amin'ny Mordekay fa ny Jiosy no nasainy ho eliminena ho aringana noho ny amin'ny anaran'ny Mordekay. Dia automatique izy andringana ny Mordekay ihany koa satria Jiosy Mordekay. Mpanjaka tsy mahalala an'io, tsy nahafantatra ninninna. Kanefa kosa raha tontolon'ny ara-panahy jerentsika, miditra antsika amin'ny tontolon'ny ara-panahy, raha nofina zavatra teo, miditra antsika amin'ny tontolon'ny ara-panahy dia fa fantatry n'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tsika rehetra izay manara-dian'i Jesosy, tsika rehetra mivavaka andro aman'alina dia fantan'i Jesosy atsipiriany ny fiainantsika, ny mombantsika, ny ara-panahintsika. Amana tao amin'ny fanjakana, fantatra n'Andriamanitra, fantatra ny Jesosy, fantany izany. Fantany ny
fifandraisantsika tsirairay amin'ny Jesosy samy manana fifandraisantsika. Fatan'ny Tompo hoe tena tia azy marina ve ianao? Fatan'ny Tompo hoe mihatsara velatsia eo aminy ianao. Amin'ny alalan'ny toetrantsika no ahafantarany hoe mihatsara velatsia tsika. Satria tsika raha tia an Jesosy dia manaraka ny didiny. Izay voalazana amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsy azo lazaina mpianatra izy nareo raha tsy mankatoy ny teniko. Ka raha tsika vao miala amin'ny teniny dia efa tsy zanany izay. Tsy zanany. Fa ilay tsika mankatoy ny teniny no alalany antsika fa zanany. Ifankatoavantsika ny teniny dia tsika mandeha araka ny sitrapony. Io manko indraindray tsy fantatritsika hoe inona ilay sitrapon'Andriamanitra. Inona ilay sitrapon'Andriamanitra izay teneniny eo amin'ny Mateo 7 izy milaza hoe tsy izay rehetra manao tompoko ny fanjakan'ny lanitra fa izay rehetra manao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia samy mamantatra ny tenantsika tsika hoe inona ilay sitrapon'Andriamanitra amiko sy aminao. Za ve mandeha manontany tena za manontany tena ianao? Za ve mandeha araka ny sitraponao Jesosy sa ahoana? Za ve mandeha araka ny sitraponao Jesosy sa manao ahoana? Dia dininao ny tenanao. So dia za ilay manao Jesosy foana. So dia za ilay manompo be foana. Nefa tsy hiditry ny lanitra. Halleluja. Nanompo be tao amin'ny fanjakana, tao amin'ny fanjakany Asorisy Amana. Fa nitoetrany nefa tsy araka an'izay fanompoana ataony izay. Mila mitandrina zantsika amin'izay. Satria ilay tsika manompo be. Tsika manompo be no hidirantsika amin'ny lanitra. Tsy ratsy izay zavatra izay. Fa ilay toetrantsika ve mifanaraka amin'izay zavatra izay. Ny toetrantsika mifanaraka amin'ilay zavatra ataontsika ho an'i Jesosy. Amen. Dia eto Estera nanasa an'izy ilay mpanjaka sy Amana. Ianao mampandroso an'i Jesosy amin'ny fiainanao. Moa ve ianao mampandroso an'i Jesosy amin'ny fiainanao tena hoe madio. Satria Jesosy tsy afaka hiditra amin'ny trano maloto fa trano madio. Eto ihany koa dia misy lesona anankiray azotsika raisina. Estera fatany fa fahavalony Amana. Fatany fahavalony Amana. Fatany tsy tia ny fireneny Amana ary Amana mihitsy andeha andringana ny Jiosy. Fa kanefa kosa tena hoe nasainy ao an-trano ny Amana. Halleluja. Izay ilay hoe aza mamaly ratsy ny ratsy. Misy lesona anankiray azo raisina izany hoe ameo lalana ny fahatezeranareo. Tsika mitezitra tsika fa tsy tazomintsika ao anatintsika. Dia ao Mateo koa izy milaza an'izay hoe amin'ny fahavalontsika izay manao ratsy antsika. Aza valiana ratsy izy fa ataovy soa, ataovy tsara. Tena hoe reny olona manao ratsy antsika reny. Reny mihitsy ataovy zavatra tsara eo aminy. Valio soa izy na dia manao ratsy ianao. Izay zavatra izay mety mbola sarosarotra amintsika. Mbola sarosarotra amiko na aminao. Fa raha tsika manao an'izay zavatra izay, ho hitantsika tena hoe ho hitantsika izany hoe ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Satria matetika tsika hoe olona manao ratsy antsika dia tena maharary ny fontsika. Maharary aloha maolombelona. Kanefa kosa eto dia tena hoe namaky an'ity zavatra dia hoe misy dia hoe misy fianarana mihitsy. Hoe asainao mihitsy ilay olona nanao ratsy tsy amin'ny fiatsaram-belatsia. Tsy amin'ny fiatsaram-belatsia. Fa amin'ny fonao madio. Fa io hitan'i Jesosy. Hitan'i Jesosy hoe olona fahavalony nefa olona mankahala azy. Nefa asainy hisakafo hiaraka amin'ny mpanjaka eo. Amen. Amin'izay fotoana izay hitan'i Jesosy ny fonao. Ohatra izao misy olona manenjika anao. Jesosy teneninao amin'ny Jesosy. Hitanao Jesosy ihany. Hitanao Jesosy izao ny ataony ahy.
Kanefa kosa Jesosy ho hitanao fa ny foko dia tena madio aminy. Ho hitanao anao mangingina miteny izay zavatra izay. Ho hitanao Jesosy fa dia tena saiko izy ho atao tranoko. Ho hitanao Jesosy fa dia tena ataoko an'izao izy. Hitan'i Jesosy zavatra izay. Any Jesosy ny fahamaliana. Fa ianao mangina, izaho mangina, Jesosy hamaly ny fahavalontsika. Amen. Tsika tsy manan'inina, tsika tsy mampiasa fiadiana. Ny fiadiana ampiasan'ny devoly ankehitriny dia io lelantsika io. Ka io mila ambenantsika, mila tandremantsika ny lelantsika. Ny fahavalo mampiasa an'io lelany io. Valio soa izy. Ataovy soa izy, ataovy tsara. Hitanao izy arabao, hitanao izy tsikiamy sasisa. Na dia marary ny fonao ao. Fa hitan'i Jesosy izay fanetrenao tena lehibe izay. Dia Jesosy hanandratra anao, any fahavalonao kosa hietry. Zay nahazo ny Farao, ny Egyptiana izay nenjiky ny zanak'Israely. Ny Farao manana fiadiana le matanjaka satria maramila mitsisisa. Fa ny zanak'Israely tsisy ninona tanam-polo. Mbo enjeny koa andeha hoe satria nanenina izy ireo nandeha fazy nandeha. Kanefa hitantsika Andriamanitra niditra atsehatra. Halleluja. Zay rehefa tiantsika. Zay rehefa mahita fity eo anatren'Andriamanitra tsika. Amen. Any Jesosy no miady ny aditsika. Izy no miady ny aditsika. Ka hitantsika zany teto Estera nanasan'izy ireo ary hoy ny mpanjaka amin'ny 9 tamin'ny Estera teo ampisotroan'ny divay, inona no angatahnao? Hitantsika amin'izay satria hitan'i Jesosy ny fony. Hitan'i Jesosy ny fony Estera. Inona no angatahnao? Fa amin'izay fotoana izay raha tsika mangataka, izay mahatonga an'i Jesosy miteny atsika zany hoe raha misy miady amintsika mangina, misy miady amintsika akombona ny molotra. Fa raha tsika hamaly dia tsika hiaran'ny fahatezeran'Andriamanitra. Zay le olana. Raha tsika mamaly mivaly amintsika agny le zavatra. Fa raha tsika mangina, satria manko presque tsika zay manamary tena foana. Izay tena hoe tsy tian'Andriamanitra. Fa ampianariny foana tsika angina, mianatra mangina tsika. Mianatra mangina. Fa rehefa tsika mianatra mangina io, dia hitantsika ny voninahitran'Andriamanitra fa miasa izy. Halleluja. Izay le mampiatra ny tenintsika. Ampiaritsika le teniny. Dia rehefa tsika mangataka amin'izay fotoana izay Jesosy, za Jesosy nangina, za Jesosy tsy niady. Fa ianao niadiko. Dia tena miditra satria marina amin'ny teniny Jesosy. Raha tsika zany mankatoa an'ity teniny ity, dia mamaly Andriamanitra amin'ilay teniny satria izy tompon'ity teniny ity. Raha hoy ianao Jesosy ny teninao milaza hoe za angina fa ianareo angina fa ianao miadinay. Raisinao izay teny izay dia ampiarinao. Dia mangina anao dia teneninao amin'i Jesosy. Dia mankatoa Jesosy mamaly an'iny teny iny satria marina amin'ny teniny izy. Dia tsy maintsy miditra atsehatra ny tompo satria nankatoa ny teny ianao. Fa raha vao miala tsika amin'ilay teny, tsy azontsika le valim-bavaka, tsy azontsika. Amen. Lasa esoe tsika rahateo, lasa le fahavalo nandresy tsika resy. Inona no angatahnao? Fahomenanao izany. Ary inona no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia omena izany. Estera nankatoa ilay hoe tiavany fahavalonao. Nankatoavina izay tenin'Andriamanitra izay. Ny faharoa dia nangina izy fa nitondra an'ilay adiny teo amin'Andriamanitra. Zavatra anankiroa hitantsika ato. Dia ny fitiavana nasehony tamin'ny fanasana nataony ny Hamana. Ny faharoa izy nangina fa nitondra an'ilay hetahetany le alahelony teo amin'Andriamanitra. Amen. Dia 17 dia namaly Estera ka nanao hoe
izao no angatahako sy tadiaviko. Raha mahita fitia eto amin'ny mason'ny mpanjaka aho, ka sitraky ny mpanjaka ny anome izay angatahako sy anome izay tadiaviko, dia aoka ny mpanjaka sy amana akao amin'ny fanasana izay amboariko ho azy indray, ara-pitso dia anao araka ny tenin'ny mpanjaka ihany aho. Dia mbola hoe nanasa indray mandeha Estera. Misy clé izay efa naveriko maso afaka maly ety Andriamanitra, akatsika ny fony Jesosy. Izay ilay hoe mahita fitiavana hatreny zany, rehefa hainao mifandray amin'ny tompo. Inona moa zany hoe ny clé, inona moa zany atao afa-tsy ny hoe mitandrina ny didiny, manao zay dia hoe ahafaly ny fanahy masina ao anatinao. Amin'izay fotoana izay no ny fonao sy ny fony Jesosy mifandray. Io fonao io miraiki-pity amin'ny Jesosy, tsy amin'ny fiatsaram-belatsia, satria amana teto dia tena hoe manao zay rehetra mpanaovin'ny tompo azy tao, mpanaovin'ny mpanjaka azy tao, fa ny fony ao tsy niraikitra amin'ny Jesosy. Eto ahitantsika azy hoe ahoana no hoe tsy niraikitra amin'ny mpanjaka ny fony. Ho hitantsika hoe inona ilay antony. Dia ny fahavalo, raha mahita fitia efa vaky toka, dia nivoaka tamin'izany andro izany amana sady faly sy ravoravo ny fony. Fa raha nahita ny Mordekay teo am-bavahadin'ny mpanjaka izy, fa indro tsy mba nitsanga na nihetsika hitsaoka azy akory, dia feno fahatezerana taminy izy. Kanefa nanindry fo ihany amana, ka lasa nody tany an-tranony aloha. Dia naniraka naka ny sakaizany sy zaresy vadiny izy, ary nambarany amana tamin'ireo ny voninahitry ny hareny sy ny hamaroan'ny zanany, mba amin'izay voninahitra rehetra nomen'ny mpanjaka azy, sy ny nanandratany azy ho ambony noho ny mpanapaka sy ny mpanompon'ny mpanjaka jany koa aloha. Rehefa niala tao amin'ny fanasana amana, zany hoe rehefa niala teo amin'ny fanatrehan'ny tompo zany izy, andeha nivoaka, dia faly ary nahita ny Mordekay teo am-bavahady indray mandeha izy. Rehefa nahita ny Mordekay izy dia tezitra ny fony, satria tsy nitsaoka, tsy nihetsika, tsy nanome Mordekay teo ny lohany, satria tsy izy mihitsy ilay mpanjaka ny mpanjaka, ka ho andalihana fa Andriamanitra rery ihany. Eto amana dia ny fony dia fo feno fitiavam-boninahitra, fitiavan-karena, zay ny nitiavany any Jesosy, noho ny voninahitra azony, noho ny laza azony. Izay nitandremantsika amin'ireny zavatra hoe zavatra ny tany ireny, satria mamitaka ny fotsika, satria ny tao anatin'ny amana fitiavam-boninahitra fa tsy fitiavana an Jesosy. Raha tianao Jesosy, tsy mitomany an'ireo tsony ianao, na eo aminao ireo na azonao ireo harenareo, dia tokony hanana fanetretena ianao, hanana fanetretena. Raha omeny Jesosy ianao ireo rehetrarehetra ireo, mifalia, mifaly ianao, fa mila hainao mitondra an'ireo, mila hainao mipilasy ametrahanao ny tenanao mba tsy hantehitra amin'ireo zavatra ireo, mba tsy hatezitra n'Andriamanitra aminao. Tao amin'ny kianja, olona manompo an'Andriamanitra izy, olona manao ny asa rehetrarehetra tao amin'ny tempoly izy, fa ny fony tsy niraikitra amin'ny Jesosy, tsy niraikitra amin'ny Jesosy, fa niraikitra amin'ny zavatra ny tany, niraikitra amin'ilay harena. Any ka hitantsika ilay fitiavan'ny voninahitra, olona tsy mitsaoka anazy dia marary ny fony. Aoka antsika tsy ho amin'izany mihitsy. Misy olona ohatra hoe io olona io tsy, ohatra hoe ampiangonana antsika na mpiara-manombotsika, io olona io tsy dia miresaka aminao, tsy dia mitsika aminao, rehefa mahita anao tsy miarahaba, dia efa tezitra anao, tandremo, satria efa misy ao zay
fitiavam-boninahitra anatinao. Maninona zany raha tsy miarabanao izy? Mety misy zavatra mahasahira-tsaina azy, mety izy mbola misy ohatra zany raha ohatra ka mbola tany misy ny olona tsy de azo resaka aminao, tsy azonao tao forsena. Tsy azonao forsena. Na tsy te hifandray aminao, tsy azonao forsena hoe tsy maintsy resaka amiko izy, tsy maintsy miarahaba amiko izy. Tonga ianao tena miavinavina ihany. Iny tsy mba azokazoko zany. Hitanao? Ianao amin'izay fotoana izay tonga lelelanao lasa efa miteny ratsy an'ilay namanao. Ka na inona ny ataony, ninona fihetsika hitanao, aza tomany an'ireny. Marina antsika mpiara-manombo, ilaina hoe samy aza jerena ivelany zany. Ilaina hoe mitsiky, sisa, ilaina miara-manombo sisa. Miaraka mifaly afaka manao zavatra rehetrarehetra miaraka eo. Fa raha sendra misy ohatra tsy tavaresaka aminao, tsy miarabanao, tsy aza hitomanina. Aza hitomanina. Tsy hitondranao akaiza zay ihany ny mbanao ny ara-pananao. Tohizo ny lalanao. Amen. Fa zay zavatra zay na zany na ianao mety ho tratra an'izay. Zay maro ny ohatran'izay. Ihanina tena tsy mitovy amin'ny raha vavianina. Ihanina ohatra avelao ny azo ho azy. Avelao, aza miditra amin'ny fiainana ianao. Zay nahavoan'ny amana teto. Satria nomen'Andriamanitra azy ny voninahitra ny plasy. Zay ny nahavoan'ny Satana. Nomena plasy tsara izy tao an-danitra ao. Mpidera izy, lehibe ny anjely mpidera, nanano toerany ambony Satana, Lucifera. Fa noho ny avinavina tao anatiny, fireharehana, avinavina, fireharehana, fizahozahoana, te haka toerana ambony, ireo zavatra reo dia an'ny Satana raha manano ireo toetra reo tsika. Raha manano toetra reo tsika dia misy ao anatiny dia fa an'ny Satana zay. Fa mitovy ny toetran'ny Lucifera. Zay nandavona anazy tao an-danitra ao. Eo amin'izay rehefa tonga ny avinavina, tonga ny fireharehana, tonga amin'izay le te hitovy amin'ny toerany Andriamanitra. Te hitovy amin'Andriamanitra amin'izay. Tonga amin'izay ny fiainan'ny Lucifera mihitsy, Satana mihitsy io zavatra io. Izay zavatra zay no tandremantsika fiangonana. Satria io zavatra io esprit afafiny amin'ny fiangonana. Io fanahy io afafiny amin'ny fiangonana. Ka raha tsika tsy manana esprit de discernement, tafalatsaka. Fanahin'ny fahatakarana, fanahin'ny fahafantarana, fanahin'ny fahalalana. Mila nanantsika reo. Zay rena zavatra ireo fanahy fito n'Andriamanitra reo mila mirehitra foana ao anatsika. Fa raha vao ny ray amin'ireo maty dia mahatonga shita amin'ny fiainana ara-panahintsika. Tonga dia mialatsaka atsika. Fa reo mila équivalent reo fanahy fito reo eo amin'ny fiainana ara-panahintsika. Le ao amin'ny Isaia 1:10 vakitsika reo manambara le fanahy fito n'Andriamanitra. Ka zay nahalavo ny Satana tao an-danitra ao. Tonga amin'izay izy ino ma ty le fitsitokotokona. Lasa amin'izay izy nibitsibitsika etsy amin'le anjely. Zao ndao zao fa avy nareo meko plasy ambony. Andriamanitra mahalala zavatra rehetra. Lucifera nomena toerana ambony ary mahalala ny secret ny zavatra ao an-danitra ao. Mahafantatra. Hatramin'ny Baiboly ty fantany. Ka zay namitahany ny Damaseva. Satria tsika vao limity ihany le fahalalantsika, vao limity ihany le esprit sy ny sisa ao anatsika. Izy fanahy. Satria izy efa mahalala ny zavatra rehetra ao an-danitra ao. Kanefa kosa misy secret. Izay nafenin'Andriamanitra azy tsy fantany. Halleluja. Satria maha-Andriamanitra n'Andriamanitra, misy foana ny zavatra tsy nampahafantariny anazy tao. Fa ny akamaroany zavatra dia fantatrany. Ny fandehan'ny zavatra ny rehetra ao an-danitra ao, ny ahoana ny azohan'ny fon'Andriamanitra. Lucifera tena akaiky fon'Andriamanitra izy tao an-danitra ao.
Zay nahazo ny place eo amin'ilay toerana satria na dia an-danitra ao misy kategoria par place. Mitovy amin'ny fiainantsika ety ihany fa izy hoe fiainan'ny fiainan'ny lanitra. Mandeha par kategoria. Izay ihany koa ny amin'ny fiainana ara-panahintsika ety ambony tany. Tsisy hoe nandray Jesosy androany tsika dia tonga dia hoe pastera. Nandray Jesosy androany tsika tonga dia hoe evangelista. Fa mandeha étape araka ny ametrahan'ny tompo atsika. Fa tsisy âge. Amen. Tsisy taonany. Fa misy ny fizokiana ara-panahy. Fa tsy miankina amin'ny taona. Alléluia. Ka ny zokina ara-panahy mila hajaintsika foana na izy zandry na izy firy taona. Amen. Dia zay nahatonga ny Lucifer satria izy tena nahay naka fon'Andriamanitra. Mpidera zay mahatonga piran'izao tontolo zao maro be dia be séduction piran'izao tontolo zao satria tamin'io mihitsy ny place nisy azy. Ka raha antsika zany tafalatsaka amin'izay zavatra zay samy mandiniky ny tenantsika zany hoe tafalatsaka ao amin'ny fireharehana fizaozaona avinavina any Lucifer reo. Azy fitiavam-bola, fitiavan-karena, fitiavam-boninahitra any Satana reo. Zay nahavoany hamana teto. Tsy voatery vola ihany koa. Eto moa milaza vola, harena, voninahitra satria manazava mihitsy hamana eto efa ny voninahitra nanambarany voninahitra tamin'ny vadiny izy, tamin'ny namany izy. Zao lasa petraka ao mpanjaka, zao lasa zay le zao. Fireharehana. Andriamanitra tsy tian'izany, zany nandavoana Satana. Fa raha tsika manana izay toetra zay dia zanaky ny Lucifer fa tsy zanaky ny Jesosy. Jesosy dia fanetretenany an Jesosy. Fanetretena satria tsika rehetra hoe samy ianao zao tsy io hita ny voninahitr'Andriamanitra. Fa tsika natao nanetretena. Satria Jesosy dia nanetretena ihany koa izy no rahantsika. Dia nasandratra izy. Izay manetretena izy nasandratra. Tsara ianao Jesosy. Nanomboka teo amin'ny fanomboan'ny vavaka fibebahana dia ny fanetretena taky ny fanahy masina. Omaly koa ny nofony azoko dia izay ihany koa fanetretena. Ao anatin'ny fanetretena no anandratan'Andriamanitra atsika. Ary ny ten'Andriamanitra koa dia mbola fanetretena no ambarany eto. Raha tsika te hakafon'i Jesosy mila mihetry. Na amin'ny fitenitsika mila mihetry tsika amin'ny fomba fiteny. Raha vao fomba fitenitsika miteny ny hafa foana dia efa manandratra ny tenantsika tsika zay. Ianona ohatry zao dia ianao zany tsara, ianao zany ambony. Zay dia efa misy fireharehana ao. Na amin'ny fitenitsika, na amin'ny fieritreretantsika, na amin'ny fihetsika. Na tsika mahalala zany fomba fihetsikinao manao ahoana. Eo anoloan'ny hafa na mitafitafy tsara ianao dia efa fihetsikinao dia efa le épaule tsika efa miakatra. Tandremo. Na misy zavatra kely azotsika dia efa mireharehatsika. Ny fomba fijerintsika amin'ireo dia marina amin'ny tenin'Andriamanitra io, marina mihitsy amin'ny tenin'i Jesosy io. Tsy atsika vazivaziana. Na amin'ny fijerintsika dia efa misy fireharehana amin'io. Zay mahatonga antsika ilay miavinavina. Ka zay nahazo ny hamana teto. Nahitany Mordekay tsy nitsaoka azy dia tezitra. Inona karariny fony ao. Tsy afa-po amin'ny harena izay fanomena azy. Fa na Mordekay lavitra anazy ambavahadiny kianjary tsy mandohalika aminy mamparary ny fony. Mampalahelo anie zany. Misy olona anankiray mety hoe hitanao eny izy mety tsy niarahabanao, iny dia efa mamparary ny foninao. Ny olona rehetra mahalala an'ilay izy hoe zao ny hitanao dia tsy niarahabahiny, zao ny hitanao dia tsy niarahabahiny, hitanao dia tsy zao. Aretina. Alleluia. Tsy fantatrao mety manantitsaina ilay olona
Mety misy zavatra mahasorena azy. Tsy voatery ny olona rehetra aza mitady sitraka amin'olona. Zay na voany amana mitady sitraka, tiana andohalika amin'ny olona rehetra, tiana andohalika aminy, tiana anome voninahitra azy. Any Jesosy ry ny voninahitra fa tsy atsika mihitsy. Raha omeny tompo toerana atsika, isaorana Jesosy. Meny plasy ambony tsika, isaorana ny tompona asa io. Na misy tsika mahazo asa za, misaoran'i Jesosy mandrakariva ary manetretena mandrakariva. Ameon Jesosy foana ny voninahitra. Amen. Tetohizako ary koa amana. Estera vadin'ny mpanjaka aza tsy naka olona afa-tsy izao ihany, zay le izao. Zay le izao. Tsy misy olona nalaina afa-tsy za. Tsisy mahavita azy afa-tsy za. Raha amin'io fiangonana io tsisy mahavita azy raha tsy za. Raha amin'io groupe io efa maty io raha tsy tao zao. Manana fanetretena Jesosy miteny amintsika. Miteny amintsika ny tompo. Raha tsy za nanampy azy dia zao. Toetra ny Lucifera io. Andiny manaraka. Tsy naka olona afa-tsy izao ihany hiaraka amin'ny mpanjaka ao amin'ny fanasana izay fanamboariny. Fanasainy hiaraka amin'ny mpanjaka ao koa rapitso. Nefa na dia izany, rehetra izany aza, dia tsy mbola mahafa-po ahy ihany raha mbola mahita ny Mordekay jiosy mipetraka eo am-bavahadin'ny mpanjaka ao. Mbola tsy afa-po izy. Amin'ny voninahitra efa nomena azy, amin'izy efa nasainy Estera vadin'ny mpanjaka, tsy afa-po. Ty nofontsika ty tsy mety afa-po. Raha itiana rahantsika dia ho any amin'ny fahavelezany ny hafarantsika. Raha ty nofontsika ty. Io nofontsika io mila mihetry, io nofontsika io mila mangina, io nofontsika io mila maty. Fa raha tsy izay tsy hisandratra mihitsy Jesosy ao anatsika. Tsy ho hita mihitsy Jesosy ao anatsika. Alleluia. Jesosy maty mihitsy izy. Amin'ny andro fahatelo izy nitsangana, zay vao nisandratra. Tsika koa manaraka an'izay. Mila maty tsika ny rehetrarehetra. Maty zany tsy maheno ninninona intsony. Tsisy réaction mihitsy. Nasandratra amin'izay izy, hiakatra any an-danitra. Olona hiakatra any an-danitra mila maty ny nofo. Raha te ho any an-danitra tsika. Mila mangina ny nofo. Mila mihetry. Alleluia. Ka eto zany Hamana tsy afa-po zany tamin'ny Mordekay. Mila tsika mahay mionona. Zay ihany koa lesona anankiray, ny fahaizany mionona. Ianarana daholo ireo mpianatra tsika manaraka an'i Jesosy. Tsisy efa za ty efa tonga, za ty fa arrivé. Tsisy arrivé amin'i Jesosy. Tsisy arrivé. Dia mbola tsy tara tsika. Mbola tsy tara tsika. Matoa tonga amintsika ny teny. Dia mbola misy anarenantsika ny fiainantsika, anamboarantsika ny fiainantsika. Alleluia. Anamboarantsika ny fiainantsika hoe inona za ty, mbola inona zavatra mila reniko, amboariko. Zay zany mbola tsy mahay mionona. Hamana tsy mahay mionona. Tsy mahay mionona amin'ny fananana izay efa nomena azy, ny voninahitra efa nomeny Jesosy azy, ny plasy nomeny Jesosy azy. Alleluia. Ka Mordekay ery am-bavahady. Mordekay mba eritrereto ane raha namaky an'io koa révélation amin'ny fanahy masina. Mordekay eo mipetraka ao am-bavahady ny kianja. Eo ihany koa tsika mila mandinika tsika. Tsika zay miditra ampiangonana ny tempoly, efa manao Andriamanitra fahatrano, misy ivelan'ny tempoly.
nefa mety olona io mivavaka isan'andro, mety olona io mifanatrehan'ny tompo isan'andro. Mordecai teo tsy niala teo mivelany vavahady, tsy niala teo. Hitatsika hoe hovonona ny Jiosy tsy niala teo mivavahady eo teo foana izy. Fanetretena lehibe. Niosy tavidavenina izy teo. Nikikika ny tomany izy teo. Alleluia. Misy zavatra hoe tsy fantatsika zay de ho surprise amintsika na fampakarana ny fiangonana. Mety olona tsy hitatsika hatramin'izay hoe niditra fiangonana ho tafakatra. Zay le voalohany lasa farany lasa voalohany. Mety olona ry hoe président de la république mety iny ho tafakatra. Tsika nanompo antaona maro tavela. Ny fampakarana fiangonana fiavian'i Jesosy io de mila iainantsika isan'andro, mila fiainana mihitsy. Le hoe fiavian'i Jesosy ane le fiainanao miaraka amin'ny Jesosy. Ny fiazery hoe ho avy tahaka ny mpangalatra aho. De iny le teneniko tamin'ny voalohany teo hoe ianao isan'andro zany mety hidieny fiainana ara-panahinao miaraka amin'ny Jesosy. Mila misy taratasy foana, misy kahie foana. Inona no nataoko tandroany? Fa tsy midika hoe ahitan'i Jesosy tsika raha ohatra ka hoe ndraindray tsika mieritreritra zah nanasitrana olona, zah nahazo valim-bavaka be, zah mivoyazy be. Tsy midika zay eo amintsika, ao anatsika Jesosy. Ny fahatahorantsika an'Andriamanitra zay ihany fahamarina, fahamasina reo raha reo tsika miambina amin'ireo foana tsika ahitan'ny tavan'Andriamanitra tsika. Le asa be ilaina hamanana no asa be tao amin'ny tempoly. Fa Mordecai tany ivelan'ny vavahady izy no nasandratra. Amen. Mahaiza tsika mionona amin'ny zavatra rehetra. Mionona amin'ny fanananao, mionona amin'ny plasy ametrahan'ny tompo anao, mionona amin'izay efa omen'ny tompo anao. Mahay afa-po. Za taloha ry havana, za taloha tsy afa-po zany amin'ny akanjo, amin'ny sakafo. Nampianatra Jesosy. Be dia be zavatra nampianarin'ny tompo. Ampanetretena tenako zany fa tsy mirehareha. Tsy mirehareha fa ampanetretena. Fa tsika io dia tsy maintsy mandalo ampianarin'i Jesosy. Tsisy hoe tonga lafatra. Fa tiako hatongavana hoe ny fahaiza-mionona. Hitako akanjo namako hatry tsy maintsy mahazo an'iny koa zaho. Hitako kiraro tsy maintsy azoko iny. Zavatra hitako eny amin'ny botiky ka tiako tsy maintsy azoko iny, na lany ny volako tsy maintsy azoko. Tahaka an'izay na amin'ny sakafo Jesosy mampianatra atsika amin'ny sakafo. Za mifady hanina, za manao fifadikana zay, fa ohatra misy zavatra banga anaty trano koa tsy hizakako zay zavatra zay. Misy zavatra banga tsy hizakako, fa tsy maintsy aho mandeha na misy efa kely tsy maintsy mandeha mividy na vary iny. Fa nampianarin'i Jesosy daholo zany mionona. Mahay mionona. Na mivola anananao mila mahay mionona ianao. Na misy na tsisy mahay mionona ianao. Amen. Fa raha tsy zay tsika, tsy ho afa-po mihitsy, ho tafalatsaka foana tsika mivahotana. Tia tsika daholo ny zavatra tiantsika alaina daholo.
tiatsika andohalika amintsika daholo ny olona, tiatsika ho namantsika daholo ny olona, ahitany ataontsika iaby ny olona rehetrarehetra, ahitany zaho nanao zao, zaho. Amen. Alléluia. Mila mahay mangina. Fanetretena dia fahanginana. Amen. Hitantsika na mana teto natsoiny hatramin'ny namany ny vadiny, hitantarany vonadrany, hitantarany hoe zao, hitantarany ihany Mordecai ihany tsy mandohalika amiko, zao ohatra zao. Inona nataony hevitra ny namany? Izay le mitady hevitra amin'olona. Raketsika amin'ny farany hoe dia hoy zareo sy vadiny sy ny sakaizany rehetra taminy, aoka hanaovana hazo 50 hakio sy ahavony, ary raha maraina dia lazao amin'ny mpanjaka mba hahantona eo Mordecai fa mandehana miaraka amin'ny mpanjaka amin'ny hafaliana ho any amin'ny fanasana ianao, ary sitraka mana izany zavatra izany ka dia nampanao ilay hazo izy. Fitadiavana hevitra amin'ny namana. Alohan'ny anao zavatra dia manontany an'i Jesosy aloha. Jesosy aloha nanontaniantsika voalohany. Izy aloha Jesosy foana voalohany. Tadidiko foana ny témoignage-ny Yves. Ary mahafinaritra anahy ny témoignage-ny. Efa midona amin'ny poto isika kristiana vao mahatsiaro an'i Jesosy. Efa midona amin'ny poto vao mahatsiaro an'i Jesosy. Fa voalohany indrindra antsika zany dia any amin'ny Jesosy aloha mitaraina. Any tsika manontany amin'ny zavatra rehetra. Tsy mahazo mandeha aloha mihitsy, obligatoire, tsy maintsy manontany an'i Jesosy foana antsika vao mandeha. Dia eo amin'izay izy vao mampiasa olona. Fa tsy tsika mandeha aloha à gauche à droite avia vanana sisa. Mety azo valiny tsika androany lapitso. Fa ho limité foana amin'ny fiainantsika. Mandeha kelikely tsika stop, mandeha kelikely tsika stop ohatr'izay, satria tsy mangataka hevitra amin'Andriamanitra tsika. Amana zany nandeha teto niantso ny namany sisa inona dia ny namany nanome hevitra azy. Tsika tsy hevitry ny namana intsony ny arahantsika. No, tsia. Tsy ny hevitry ny namana intsony taloha dia ohatra izany daholo. Izay hoe mampianatra ny fanahy masina isaorana, satria nampianatra zavatra be dia be. Mampianatra izy. Izay le hoe fanahy masina mpampianatra. Be dia be zavatra ampianarina tamin'ny fiainako tena hoe manova Jesosy manova. Ary izay le halainan'olona anao. Satria halan'olona anao satria Jesosy nefa halany taloha antsika. Raha antsika manaraka an' Jesosy, manaraka an'io teny io, tsy maintsy ho halan'olona. Dia teneny koa zavatra tsy maintsy obligatoire koa. Dia anatin'izay ianao efa mionona, efa manaiky ianao satria efa voafalazain'ny Baiboly zany, tsy zava-baovao. Na ho halan'olona anao, fa le tsika mandeha mitantara amin'ny fiainantsika, le tsika miteny zao ino tian'olona. Nefa izay koa ny tiany devoly andavoana anao. Mila mitandrina tsika amin'izay zany. Ny plasy omeny Jesosy ianao mionona, plasy omeny Jesosy ianao hevitra angatao amin'i Jesosy foana. Manomboka amin'ny A tsika, manomboka amin'ny 1 tsika mandeha 2, 3, 4 manahaka ireny zazakely mandeha tahatariny tsika miaraka amin'i Jesosy. Dia tsy maintsy tsika manontany azy aloha voalohany indrindra. Dia hamaly antsika izy. Aza maika miantso olona. Voalohany indrindra ianao Jesosy aloha atsoy. Midira aloha anao ahoana ty Jesosy. Na dia hoe tapidala-kale ianao. Marina amin'ny tenin'Andriamanitra, tapidala-kale ny zanak'Israely nanokatra ny ranomasina mena. Na dia tsy hainao intsony hoe aiza no ilainao. Manontany Jesosy mijanona heky. Mijanona, ajanony tongotra ny tanana, ny lela, ny sofina, ajanony rehetrarehetra reo mivavaha. Anontany Jesosy. Satria tsika olombelona voalohany indrindra efa misy zavatra tonga dia hiantso any anao, tonga dia handeha ary aho, tonga dia fisainana zao.
Zay zany mahalatsaka atsika foana zavatra zay. Mordecai Haman ny plasiny nefa nohony izy ihany ny foterany zavatra ataony. Izay tsika ihany ny foterany io rehefa avy eo. Na tsika mahalala an'izany. Ny tantara fiainantsika amin'ny namantsika izy ihany ny fototra mandeha amin'ny tantara mihafa ihany koa. Tena diso fanantenana miano. Ianao ihany ny fototry ny tantara ny fiainanao. Avy eo le namanao tantara mihafa izy ary omenao tsiny. Izy omenao tsiny. Ianao ihany na namoaka an'le izy. Avy eo le ray mitantara ary koa ianao Jesosy. Ianao ny tantara. Ianao ihany gâté ny fiainanao. Ianao ihany manimba ny fiainanao. Izy omenao tsiny. Izy namany hoe manamboara hazo akio lavabe anatonanao ny Mordecai. Izy Andriamanitra nga izy. Andriamanitra nga izy Jesosy. Izy ihany nefa niantona amin'le hazo rehefa avy eo. Mila mitandrina atsika, mila mitandrina mihitsy satria ny zavatra ataontsika ny fototra amintsika. Androany mety tsaratsara. Androany mety tsaratsara, mety hoe mahazo valiny tsara ianao sy ny sisa. Fa ny avokany apitso tsy fantatrinao rehefa avy eo. Mety amin'ny fotoanany maty hoe falifaly amana fa hanantona ny Mordecai amin'le hazo sy ny sisa. Devoly ane fetsy. Devoly fetsy. Tena ataony mihitsy ianao hoe voasarika ny amin'le zavatra marevaka madera sy ny sisa. Fa avy ianao foterany amin'izay. Kaoka atsika hanana fanetretena tanteraka totalement amin'ny rehetrarehetra. Amin'ny rehetrarehetra. Mitaky fanetretena Jesosy. Mitaky fionono, fahaizana mionona amin'izay ananatsika. Fahaiza mionona amin'ny plasy misy atsika. Alléluia. Satria fianarana ny tenin'Andriamanitra ary fanovan'Andriamanitra ny fiainantsika. Manova atsika ny tompo, manova ny fanahy masina. Matoa tonga ny teniny dia anovana, anasany atsika, anadiovany atsika. Alléluia. Fa ajanony le fiainantsika le tenin'Andriamanitra ho lasa lavitra ianao. Andeha ary ianao. Nefa ianao ny fiainanao tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra sy tonga lavitra mihitsy. Na dia izy mpanompon'Andriamanitra miteny amintsika, na izy mpaminany miteny amintsika, na izy ina amin'ny plasy misy azy eo miasan'Andriamanitra. Kanefa tsika tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra tsy ho lasa lavitra mihitsy. Tsy ho lasa lavitra, tsy hiditra an-danitra. Amen. Ivavaka atsika ny tenin'Andriamanitra voaraitsika teo sady bebaka amin'ny tompontsika mba hanana fanetretena hihetra ambany dia ambany ho natrehan'Andriamanitra. Satria tsika olombelona noforonina. Zay zany mampalahelo an Jesosy rehefa tsika mandeha aloha. Rehefa tsika mandeha aloha tonga dia sita. Rehefa manontany hoe sita ambany aho zany. Za raha vao hitako hoe mandroso mandeha za efa ohatry zany fiasan'ny Satana. Vao anao zany mandeha foana dia hitanao ianao fa mitombe amin'ny fahotana, mijanona aloha, manao stop aloha. Satria raha andeha foana ianao dia miverina mihamangatsika. Lasa religion, lasa mandeha fotsiny amin'ny fahazarana, efa tsy eo intsony ny fanahy masina. Mila mitandrina. Fa mila mandinika ianao mandeha ohatra ianao mandeha afianaram-panako zany efa mitombe foana mandainga, latsaka foana milainga, latsaka foana miavinavina, latsaka foana fisainana ratsy aho. Dikan'izay Jesosy efa mampitandrina anao, mijanona aloha mitady ny tavany. Alléluia. Mijanona aloha mitady an Jesosy. Dia hitanao feno ianao lasa indray koa. Ohatr'izay foana ny fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Tsy maintsy misy fifandraisana amin'ny Jesosy mitokana. Tsy maintsy.
fa raha tsy zay anao le manaraka fotsiny le kristiana fahazarana religion de izy anao eo foana fanahy masina tsy eo ny fanahy masina tsy eo mba nandinika anao hoe nanahoana za tamin'ny volana ry zao daholo natombeana non tena mila mitady an Jesosy aho zany zay le mahita fotoana atren'Andriamanitra fa tsy mandeha foana mihaino foana ny tena mihaino foana fampianarana mihaino foana nefa ianao latsaka foana teny olona foana mifosa olona foana miresaka olona foana mihaino zay resaka tsy avy amin'Andriamanitra teny tsy de lasa foana ianao de hoe alleluia amen de miteny amin'ny teny tsotra mila mijanona aloha mantany an Jesosy amin'iny fijanonanao ny ampianatra anao tompo ampibebaka anao Jesosy ny fanahy masina satria ny fanahy masina mampibebaka amin'iny fanahy masina hibitsika aminao zao tsy mety zanako zao tsy mety iny anao mibebaka fa raha tsika manaraka foana ohatra zao na ohatra azafady amin'ny tsy hoe za manenjika ny loatra miditra groupe foana anao de groupe foana de amin'ny groupe foana tsisy fifandraisana amin'ny Jesosy efa mandeha fotsiny amin'izao zany efa mandeha fotsiny hafa ny fiaraha-mivavaka hafa fitokanana halleluja mivavaka tsika ary bebaka menao fahito ny fanahy masina ary bebaka ary hainy fifona tsika izy hoe manomboka zao ianao mandray décision manomboka zay zao ndray décision Jesosy ampianary manetry tenao ampianaro a Jesosy mba tena tsy ho tia ny zavatry ny tany ty tsony tsy ho tian'io tsony halleluja mionona am'izay menao ahy Jesosy fa am'izany fiononantsika zany fanetrentsika tena ny ratan Jesosy atsika bebaka atsika eny tompo Andriamanitra ranay tsara indrindra saotra indrindra amin'ny teninao Jesosy fa na izao ary de tena anarinao am'izany teneninao am'izany Jesosy saotra fa tena nahavoaray ny teninao zay tamin'ity androandroany ty ny amin'ny fananaranao anay aizanay anetry tena Jesosy malalo ampianary zay fa tsy malala zay Jesosy raha tsy eo ny fanahinao masina saotra amin'ny teninao ihany koa ny amin'ny ananaranao anay tsy ho tia voninahitra tsy ho tia arena tsy ho tia zao fiainana zao fa aizanay mionona am'izay rehetra anananay am'izay rehetra metrahanao anay Jesosy malalo tompo indretro izay manantona anao am'izao maraina zao manantona mifona Jesosy manantona mibebaka Jesosy mibebaka fampanota mibebaka Jesosy satria mbola feno firariana mbola feno afinafina mbola feno fiatsaram-belatsy mifona Jesosy mifona dado isorato anatiko ny fitiavam-bola ny fitiavan-karena ny fitiavam-boninahitra ny firariana fitadiavana sitraka amin'olona mifona Jesosy mifona fa tsy mahay mity anao mifona Jesosy mamindra fo aminay tompo malalo ampianaro anetry tena Jesosy ampianaro hietry de ambany ya Jesosy eo ambany tongotrao Jesosy eto koa Jesosy de mangataka aminao mba omenao ilay fo madio mba omenao ilay fo feno fitiavana Jesosy aizako ity ny fahavaloko tahaka ny Estera teto zay nampandroso ny fahavalony zay nanasa ny fahavalony indre Jesosy zany fony nahita fity teo anatrehanao izany koa Jesosy no tianay ataonay Jesosy ary ampianarinao anay mba ho tiavanay ny fahavalonay mba hivavahanay zay rehetra manenjika anay Jesosy ampianaro angina ihany koa zay Jesosy mba hanakombona ny lelanay ka tsy halaky andeha hiteny any amin'ny hafa tompo ampianaro zay fa tsy mahafay tsy mahafantatra ampianaro zay fa tsy mahalala meo anay le fanay mpananatra mandrakariva eo anilanay tompo
mifona izahay, mifona Tompo, satria tsy mahay mitia anao zay, tsy mahay maneho fitiavana anao zay Jesosy malalo. Ampianaro ihany koa zay Jesosy mba tena andeha araka ny sitraponao. Ampianaro zay Jesosy malalo, ahay anetry tena ambany dia ambany. Ary ihany koa Jesosy manoloana ny fiderana zay ataonay anao, manoloana ny vavaka zay ataonay aminao isanandro, mba tena zay Jesosy malalo, anao fitafiana mendrika ny loanao, ka ho akasitrahanao. Tompo malalo, misaotra anao fa mihay ny fifonana zay hoentinainao amin'ity maraina ity, ka dia saotra dira lazy, voninahitra anao zay hatramin'ny taona indrindra ary mandrakizay. Saotra Jesosy. Amen. Amen. Dia raina Jesosy amin'ny fanahy masina miteny soratsika izy hiditra amin'ny combat spirituel atsika, satria tsy maintsy miditra atsika mitafoka ny combat ady amin'ny miara-panahy, ady amin'ny fanahy ratsy rehetra eny amin'ny rivotra, amin'ny maha combattant tsika zao combattant de Christ, combattant de Christ zany hoe miaramila ny Jesosy, dia raha vao tsika zany beze, hitatsika ny tanantsika zany, ny herintsika zany latsaka, tsisy herintsika, dia le fahavalo mandresy. Hitatsika izy aty Mosesy iny, le tanany nasandratra, dia raha vao latsaka ny tanany dia resy ny zanak'Israely. Tahaka an'izay koa tsika, raha vao tsika zany misy fotoana ohatra hoe kamokamo, kivikivy, dia ny fahavalontsika no mandresy atsika. Zao teo somary reraka za io, somary reraka, dia saka ara-pitso Jesosy hanao an'le ivavaka, hanao an'le fotoana androany zany. Dia eny koa ny fanahy masina mila mitsangana anao. Ny fanahy masina mampahery anao hoe mila anao miditra manao ny asako, dia tsangana mazao avy eo, satria za mahatsara reraka ihany fa hitako hoe mahazo hery aho. Zay mahatsara amin'ny fanatrian'ny Tompo, rehefa tsika fanatrian'ny Tompo mahazo hery na dia reraka toy inona tsika, fanahy masina manome hery atsika rehefa avy eo. Dia hitako za zany ohatran'ny hoe teatro foana, dia hitako Jesosy indraindray zany, indraindray izy rehefa tsika zany tairina tsika zany hoe ao le akamoana, ao le teatory, dia indraindray alefa n'ilay devoly manafika atsika mba tonga atsika hitsangana. Tonga le fanahy manambady hanafika, tsangana za. Hitatsika amin'izay, satria tsika no miaramila an' Jesosy, dia tsika zany mila vonona mandrakariva na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana. Tahaka an'izay no miaramila vonona foana amin'ny basy, amin'ny antibala. Tahaka an'izay koa zasy ianao, dia mila mitsangana foana dia reraka. Halleluja. Jesosy tsy mijery atsika reraka ny asa, reraka zao. Andriamanitra tsy fijery tsika olombelona, satria fantany fa na dia reraka ary tsika omeny hery. Halleluja. Ka hiditra tsika zany amin'ny ady combat spirituel zay. Amen. Hitatsika teto ny tenin'Andriamanitra izay milaza momba ny fanetretena, ananantsika fanetretena, dia fa ady hatrehintsika koa izay zavatra zay. Ady hatrehintsika ihany koa zay hoe tsy ho babo amin'izao fiainan'izao tsony, tsy haniriry ny zavatra hitatsika io, satria na Jesosy nandalo an'izay. Jesosy dia Satana mihitsy niteny azy hoe raha mandoa alika eto anatrehako ianao dia omeko anao zao rehetra zao. Itsika ihany koa ohatra zany ataony devoly an'izay, zay mahatonga an'ilay zavatra rehetra tenenitsika voalaza teo hoe mahatonga amin'ny firariana zany, satria mbola tsika zany matimatin'ilay zavatra hitantsika maso ireo zany dia mbola azon'ny Satana ampiasaina. Izy ary mbola matimatin'ny vola, izy ary mbola matimatin'ny trano, izy ary mbola matimatin'ny vady. Ireo zavatra ireo moa tsy ratsy,
Zanak'Andriamanitra atsika omeny Jesosy reo, omeny Tompo atsika reo, omeny. Fa ny tiany Tompo ambara, tsy aloha reo, tsy aloha mihitsy. Jesosy mila mibrise atsika aloha. Brise moa zany hoe mila manamboatra atsika izay le hoe volavolainy, tany manga atsika, volavolainy, fanamboarana, amboarana tsika satria tsika raha nofo betsika ty tsy hiditry ny lanitra atsika. De izay amboarana Jesosy tena hoe brise, tena hoe vonoina mihitsy. Petrereto mihitsy olona tena hoe vonoina zany. Vonoina nofonao ty maharary, de tsy maintsy miaritra maharary zay tsika, de tsy maintsy manaiky an'izay tsika. Hoy Jesosy tsy ilaiko tsony ianao tia vola. Misy fotoana ianao tena ataony hoe tsisy vola mihitsy, tsy ilaiko mihitsy ianao tsy tomatomany vola sy ny sisa. De maharary ianao satria fa zatra an'le nisy vola be teo. Satria le bampidera vola de Satana meny andreo anao am'izay anao tsy eritreritra tsony hoe zao fa miada. Fa mandalo andreo anao brisen'i Jesosy aminao amin'ny vola, fitiavam-bola. Briseny ianao amin'ny fitiavana lamaody. De eo am'izay zany mila fatatsika hoe tsy hoe tsika tsy tiany Jesosy ho tsara, tsy izay. Tsy hoe tsy tiany Jesosy tsika ho tsara tarehy sy ny sisa, fa hiarovany atsika mba tsy le nofo andeha aloha, mba tsy ireo no ho sahirana am'ireo tsika, fa izy no hiahy atsika, zanako sy ny santanako izy adidiko ihany. De rehefa atsika am'izay briseny amin'io ka manaiky, mandeha ho azy ny zavatra rehetra rehefa avy eo. Zaza tamin'ny fitafiana tena namboaran'i Jesosy anahy. Fa tsy am'izao am'izay zany zavatra tsapako, afaka mitafy normal la ohatran'ny olona fa tamin'ny voalohany, fa nahy masina namboatra anahy amin'io fitafy tena ohatran'ny olona dala reny aho. Fa rehefa am'izao zay zavatra tsapako, satria zaho efa tsy tahitra andreo misy lamaody inona mivoaka ao. Ohatran'ny olona misy hoe manira fa tsy maty ndre handany vola amin'ny tsony aho. Izay zany tiany Tompo ataony amintsika. Avy eo omeny Jesosy anao am'izay. Fa tsika mandeha aloha amin'io zavatra io. Non, tsy afaka miaraka mihitsy io sy ny fanahy masina. Fa hitan'i Jesosy am'izay anao fa tsy babindreo zavatra hitandreo, tsy matimatindreo tsona. Afaka normal am'izay anao mividy. Normal am'izay anao mividy tsotrany teo aloha tsony. Amen. Ohatr'izay koa ny vola. Mila maty mihitsy ny nofonao, tsy ho matimaty ny vola be zany tsony. Zaza mahazo $1000. Anaovako an'izao nefa tsisy tanteraka io rehefa avy eo. E marika eo nareo teny ohatra zany daholo tsika niteny zao fa tsisy tanteraka. Satria laingany Satana. Laingany. Am'izay ianao hitady vola foana, hitady vola foana. Brisen'i Jesosy tsika mila amboariny amin'io fitiavam-bola io. Io fitiavam-bola fototry ny ratso izy. Mahatonga anao kahidy, mahatonga anao tsy afoy, mahatonga anao hanafikafina nohony amin'ny fitiavam-bola. Alléluia. De ataon'i Jesosy misy fotoana ianao tsy asiany vola mihitsy. Anamboarany atsika reny. Tsy hoe tsy fitiavany fa fanamboarany. Zanaka tiany noho izy no faizany. Mba tsy fiainantsika teo taloha tsony. Misy vola tsika mifaly, tsisy vola tsika mifaly, misy ariary tsika mifaly, misy erazato tsika mifaly. Zay le tadiavin'i Jesosy. Fa avy eo meny sahaza atsika ihany tsika rehefa avy eo. Takan'izay koa ny hanina. C'est même mitovy. Ny amin'ny trano. Misy trano ianao mifaly. Tsisy trano ianao
mifaly. Mahavita trano tany ianao mifaly. Mahavita trano bongo anao mifaly. Halleluja. Ny tiany Jesosy zany dia tsika tsy ho babon'izao fiainan'izao trony. Amen. Tsy ho matimatin'izao fiainan'izao trony. Mba ao le henatrenatra, ao le devolon'ny henatra. Satria menatra raha vao hoe namanao tavoaka za tsy tavavoaka. Ianona tandafy, za nefa tandafy tsy navita trano. Za nefa tandafy tsy nanambady olona ambonimbony. Le friariana. Izay mihitsy ny tiany Jesosy ho maty, ho brisena, ho amboarina. Fa tsika tsy velona ho an'olona tsony. Tsy velona am'ireo tsika fa velona ho an'i Jesosy, ka zay tiany Jesosy no ataontsika. Izay tenen'i Jesosy hoe ianao tsy maninona tsy hisy trano. Ianao tsy maninona tsy manambady. Ianao ty vady omeko anao. Ianao nefa netretra nambady ingénieur, nefa netretra nambady tsy haiko polisy sy ny sisa, nefa vady omen'i Jesosy ianao mpiandry ohatra. Vady omen'i Jesosy ianao olona mpamboly ohatra. Ekeo. Zay le fanamboarana. Amen. Misy ihany koa mety tanterahan'i Jesosy ianao le izy fa amin'ny fotoana tsy ampoizanao. Ohatra netretra za Jesosy mivady ny riko, dia nambady vazaha, anambady ingénieur, mety amin'ny fotoana tsy ampoizanao meny Jesosy ianao. Raha tena tsara anao. Izy Andriamanitra, izy no mandidy, izy no manapaka. Fa tsy tsika mihitsy. Tsika zany zay le hoe mila miezaka tsika zany tsy tsika tsony mandeha amin'ny herintsika. Mahay mihetra ambany dia ambany. Amen. Lava ny teniko fa hitantsika amin'ny fangatana ny fanahy masina. Ngataka tsika ny afon'ny fanahy masina mino tsika, ny afon'ny fanahy masina ho entsika hiady amin'ilay fahavalo Satana. Alléluia. Be dia be mikomba ataontsika. Alléluia. Satria amin'izao vaninandro farany izao dia tena mirongatra ilay fahavalo Satana. Satria fantany fa kely sisa ny andro iainana. Angataka ny afon'ny fanahy masina tsika dia angataka ihany koa tsika ny rany Jesosy. Raisitsika ny Apokalipsy 12, io ny nitondrantsika ny combat spirituel izay ataontsika. Firme izany raso. Ny Apokalipsy 12, vakitsika ihany koa Isaia 4:20, dia ireo zany raisitsika dia ihany koa Isaia ihany koa 4 izy any. Tsy tokony raha misy anankiray zay hitako any fa hitako raha fahita izy fa ireo zany no nitondrantsika ny combat spirituel ataontsika. Isaia 4:20, andiny faraika amby 20, dia Apokalipsy 12:20. Vakiko ny Apokalipsy 12:20, Apokalipsy 12 andiny fahafito, ka hatramin'ny 12 aminaran'i Jesosy. Ary nisy ady tany an-danitra Mikaela sy ny anjeliny niady tamin'ilay dragona, ary ilay dragona mba amin'ny anjeliny kosa dia niady nefa tsy naharesy azy, sady tsy nisy fitoerana ho azy intsony tany an-danitra. Ary nazera ilay dragona dia ilay menarana ela izay atao hoe devoly sy Satana, izay mamitaka izao tontolo izao, dia nazera tamin'ny tany izy
ary ny anjeliny koa niaraka nazera taminy. Dia nahare feo mahery tany an-danitra ao nanao hoe ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamanitrantsika ary ny fahefan'ny Kristiny, satria nazera ilay mpiambanga ny rahalahintsika. Dia ilay miampanga azy eo anatrehan'Andriamanitrantsika andro aman'alina, ary izy ireo naharesy azy noho ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankamamy ny ainy intsony izy na dia ho faty aza. Ary noho izany mifalia ry lanitra sy anareo izay monina ao aminy, loza ho an-tany sy ny ranomasina, fa nidina ao aminareo ny devoly sady manana fahatezerana lehibe, satria fantany fa kely sisa ny androny. Amen. Dia vakintsika ihany koa ny Isaia 4:20. Isaia 4:20 dia 1:20 aminaran'i Jesosy. Ary amin'izany andro izany dia ny an-danitra no amalian'ny tompo ny atokon'ny lanitra, ary etỳ an-tany kosa ny mpanjakan'ny tany. Dia angonina ao andavaka tahaka ny mpifatotra ireny, ka ho hidiana ao an-tranomaizina, ary rehefa afaka andro maro dia ho vangina ihany izy. Amen. Amen. Mangataka ny fanahy masina atsika, ny afony any dia ny ranon Jesosy. Halleluja. Eny Andriamanitra rainay tsara indrindra, asandratra ny anaranao dia raina ny anaranao. Andriamanitra andry ny afo, andry ny rahona, nitondra ny zanak'Israely. Mangataka ny afonao izay hidin'eto Jesosy ao. Mangataka ny afon'ny fanahinao masina irotsaka eto. Ny afon'ny fanahinao masina menao an'izao toerana izao. Ny afon'ny fanahinao masina menao an'izao toerana izao. Ny afon'ny fanahinao masina. Halleluja. Ny afon'ny fanahinao masina ameno an'izao trano izao. Ny afon'ny fanahinao masina ameno ny tenanay tsirairay avy, ny anatiny ny velany. Ny afon'ny fanahy masina amin'ny fisainako, amin'ny lelako, amin'ny masoko, ny amin'ny tanako, ny amin'ny tongotra. Ny afon'ny fanahy masina iredareda ny afonao. Halleluja. Ankehitriny koa zay dia mangataka ny ranao Jesosy. Dia ilay ranao ilay masina hidina eto, ilay ranao mandoro mandrava ny asan'ny maizina rehetra. Halleluja. Araka ny teninao teo Tompo malala, fa ny rano zanak'ondry no nandresena ilay dragona, tamin'ilay rano zanak'ondry nandresena ny asan'ny maizina rehetra. Ko ankehitriny Jesosy mangataka ny ranao zay andidina an'izao trano izao. Ny ranao Jesosy andrakotra an'izao trano izao, tolambaravara ny rindrina, ny rano Jesosy, ka tsy ho hitan'ny fahavalo izahay Jesosy, fa arovanao amin'ny ranao Jesosy. Ary ny ranao ihany koa Jesosy ameno anay tsirairay avy, ny amin'ny fananay, amin'ny fisainanay, fitreretanay, ny amin'ny tanana tongotray, ho tonga afo mandoro izany, ka andosiran'ilay fahavalo, ilay ranao ilay mahery. Halleluja. Misaotra indrindra Tompo fa eto ianao. Amen. Halleluja. Voalohany indrindra antsika zany dia androaka ny fanahy rehetra, ny fanahy firiariana, satria ireo rehetrarehetra ireo dia fanahy ratsy ireo esprit. Isaky toetra, isaky ny toetra izay mangeza antsika dia tsaroa fa devoly izay, efa devoly anankiray mamatotra antsika. Ohatra hoe mirehare anao dia misy devoly firariana, misy avinavina dia devoly avinavinao zay. Halleluja. Raha ohatra ihany koa hoe anatin'ny fahatezerana, anatin'ny fahakiviana ireo dia devoly daholo, samy manana ny plasy asa ataony izy ireo. Ao ny devoly ny akamoana, ka mivavaka, ka anao ny asan'Andriamanitra, efa devoly iny, fa miataka ianao. Ka horoahatsika ireo amin'ny anaran'i Jesosy,
oravatsika efa feno ny afotsika efa feno rano Jesosy tsika andorotsika ny asa ny firongany entany rehetrarehetra hoesorina Jesosy ao anatsika Jesosy hidratsehatra anala zany rehetra ao anatsika aleluia ary afatotra amin'ny rano Jesosy raha tsy mpanandavaky ny elo aleluia. Andriamanitra tompo reina tsara indrindra Jesosy malalo ianao le mpiady mahery ianao le niadinay niadin'ny Israely niadin'ny Davida teo ianao haleluia. Ankehitriny tompo malalo mangahatsaka ny afonao ny herinao ny ranao Jesosy andoro ny asany maizina rehetra ny asany satana rehetra ny devolony akamona ny devolony fakivina ny devolony friarehana ny devolony ny fizaozaona ny avinavina ny devolony fatezerana zany rehetrarehetra zany Jesosy de fa dorana amin'ny ranao ny ranao mandoro manala zany atao anatinay Jesosy miala amin'ny fisainanay miala amin'ny fietreretanay miala amin'ny fiteninay miala amin'ny fijerinay miala amin'izay rehetra fihetsika ny tanana tongotra dorana amin'ny rano Jesosy afatotra amin'ny ranao Jesosy ary atsipana andavaky ny elo ny fanahy ratsy rehetra maka endrika amin'ny alalan'ny toetra ka mangeja anay Jesosy malalo de fa doranay amin'ny ranao ny afon'ny fany masina mandoro mandrava ny fironganetanareo ento ny fironganetanareo ary atsipana andavaky ny elo haleluia amen. Le iady antsika amin'izay fanahy ratsy rehetra manafika atsika zay haleluia fahavalo efa resy izy fahavalo efa resy amen haleluia. Hitatsika zany voatenin'Andriamanitra voalaza teo ihany koa ny amin'ny tsy fahaizantsika mionona raha ianao zany tsy mahay mionona ianao amin'izay rehetra nananao men Jesosy ny toerany plasy angataka amin'ny tompo koa tsika androany an'izay devoly izay mahatonga atsika mitsiriritra foana devoly fitsiritana devoly tsy mahay hoe afapo amin'izay men Jesosy ianao aleluia. Oroatsika amin'ny anaran'i Jesosy tsy anakery amin'ny fiainantsika ary dorantsika amin'ny rano Jesosy aleluia. Tompo Andriamanitra tsara indrindra mbola mangahataka ny afonao ny herinao ny ranao Jesosy malalo andoro ny devoly rehetra izay mampireharehanay Jesosy doro amin'ny ranao Jesosy ny devoliny tsy fahaiza mionona Jesosy afatotra amin'ny ranao dorana amin'ny ranao ilay ranao tonga afo mandoro ny toetra ratsy rehetra atao anatinay mandoro ny toetra ratsy atao anatinay ny fahatezerana rava ny fironganetanao rehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fenina fa Nazareta atsipana andavaky ny elo any antsara toerana misy anareo tsy manam-pahefana amin'ny fiainako ianareo tsy manam-pahefana amin'ny fiainako nareo tsy miditra amin'ny fiainako nareo tsy miditra amin'ny fiainako nareo amin'ny anaran'i Jesosy rava ny fironganetanareo rehetra any andavaky ny elo tsy manakely tsy manam-pahefana haleluia misaotra Jesosy misaotra tompo amen. Za fotoana tsika ndroka ny devoly rehetra izay maka endrika olona izay ampiasain'ny satana olona rehetra ampiasain'ny satana amin'ny alalan'ny sorcellerie franc-maçonnerie illuminati hijeritsika roa satria misy amin'izy ireo satria izy ireo mandeha par catégorie mandeha par groupe mandeha par ahoana ma zany hoe isaky ny gradany misy amin'izy ireo manafika ny école ny fianarany zanatsika anatin'izany ny fianaran'ny tanora any izy ireo miafina mamafy misy zavatra fafin'izy ireo ka mahatonga ny fianarana le tanora miditra amin'ny fianarana amin'ny école io lasa tonga amin'ny fijangajangana ao ny
misotro toaka, ao ny mifoky zava-domelina. Any izy ireo miasa zany satria fantany izy ireo. Any izy ireo mangalatra ny toaly aveniran'ny zanatsika. Any izy ireo miapakite mangalatra ny aveniran'ny ankizy, ny hoavy, ny intelligent zanatsika. Zany daholo angalariny izy ireo. Ny fahalalana. Misy zanatsika zao ohatra hoe mahay be izy. Première foana, deuxième foana izy rehefa tonga ny examen. Direntsika tapitapika eo izy lasa tsy mahavita mianatra intsony ka mianatra, lasa mihena le rang misy azy. Tsy toy ny teo aloha intsony. Efa tafiditra ilay fanahy sorcellerie. Mangalatra ny intelligent zanatsika. Ka amin'ireny zany tsy fatatsika fa na ireo directeur zay manangana école dia izy ireo manao fifanekena amin'ny devoly ihany koa. Manao fifanekena amin'ny devoly satria angalatra ny étoile zay ankizy tonga ao. Izay ny fifanekena. Satria ny devoly tsy hila vola aminao mihitsy izy raha manao pacte aminao, manao fifanekena aminao. Fa le fanahiny le olona emprisonné any amin'ny helo, zay ihany no tadiaviny. Ka tsy fatatsika mety misy amiankonatsika ny zanatsika. Efa tratran'izany. Fa tsika hitsangana hiady handroaka ny fanahy ratsy ny sorcellerie, ny fanahy famosavina izay miavote ny école, ny fianarana, ny université, école primaire, secondaire. Misy izy ireo fa place misy ny grade misy izy ireo ty mpamosavy tia ny asanao dia fa any amin'ny école. Any ianao mamatotra fanahin'ny olona any. Misy ny sasany any amin'ny hôpitaly. Izay mahatonga antsika koa ihany kristiana tokony hoe mitsangana par groupe mandroaka ny asan'ny devoly satria maro izy ireo be dia be. Nefa ny kristiana vitsy. Alleluia. Misy fanahiny maro voafatotra. Any amin'ny hôpitaly moa dia efa tsy mahagaga satria misy raha be dia be any. Ao ny accident, ao ny olo-teraka, ao ny atao opération. Tena place ny devoly any amin'ny hôpitaly. Ao zaza tsy manatsiny misy teraka vonon'izy ireo dia hoe maty le zaza nefa amin'ny spirituel miara-panahy efa izy ireo mamono an'le zaza mba ataon'izy ireo sorona. Halleluia. Misy zavatra tsy fatatsika. Ohatra zao tsika miteraka. Misy zavatra hoe amin'ny tsy fahalalana moa zay. Iny raha alain'izy ireo iny. Hoe terakanao iny raha ny zaza iny naterakinao iny. Makay izy iny. Misy mpividy raha mihitsy mividy raha izy manao pacte mividy raha amin'le olona miteraka any amin'ny hôpitaly, ny olona maratra, ny olona reny raha reny le misy le mividy raha. Misy hoe misy olona raha dia lasa tsika manome ny raha tsika. Attention. Aza memena olona ny rahanao. Halleluia. Efa misy devoly mipacte any reny franc-maçonnerie, illuminati. Efa any sasany any amin'ny école, sasany any amin'ny hôpitaly, sasany amin'ny bureau, sasany amin'ny entreprise. Ty tany misy antsika ty maloto. Tany misy antsika maloto. Kanefa tsika kosa ny fahazavana. Tsika le jiro. Tsika le miaramila. Ka naiza zany andehanantsika tsika izay ny angatantsika foana le hoe kiraroy ny fahavononam-panahy amin'ny Efesiana 2. Amin'izay alehantsika. Feno foana tsika zany ilay mandrakotra antsika foana le afin'ny fanahy masina sy ny rahan'i Jesosy. Ka na dia maloto toerana andehanantsika io ary. Ka tonga antsika tsy fiditsika hoe andeha any, tsy maintsy hoe mandeha any ianao. Misy zavatra atao, manao taratasy na manao zay satria tsika tsy prisonnier hoe tsy afaka andeha, tsy maintsy mandeha tsika. Kanefa kosa tsika raha mandeha dia efa vonona amin'ny fiadiana. Vonona amin'ny fiadiana. Amen. Hafa koa le hoe mandeha ianao toerana voafatatrao tsy tokony andehananao, tsy obligatoire ianao mandeha nefa mandeha, zay hafa anday. Mandeha amin'ny anniversaire amin'ny plage tsy obligatoire zany fa ianao te andeha any.
Ohatra hoe obligatoire andehanao taratasy koa tsy maintsy mandeha amin'io toerana io dia arovo antriny rano Jesosy hiaraka aminao. Andeha amin'ny hôpitaly aho tsy maintsy makany satria misy marary amin'ny mangelo, arovy amin'ny rano Jesosy, arovy ao Jesosy amin'ny rano ao. Andeha amin'ny toeram-piasako tsy maintsy makany satria ianao tsy maintsy mila vola ampiasainao dia rakofa amin'ny rano Jesosy foana. Misy ihany koa ny sorcier efa mimpakta amin'ny fiara, amin'ny tôbila, anao accident. Dia mandeha koa ianao dia efa rakofa amin'ny rano Jesosy amin'ny toerana rehetra izay alehanao. Alléluia. Zany daholo ny asan'izy ireo, ny azan'ny diable rehetra ety ambony tany. Io rehetrarehetra hitantsika io, misy any amin'ny toerana entreprise dia mitsangana reny, any amin'ny bureau, eny amin'ny tsena, efa misy devoly, efa misy samy manana ny grady misy azy, ny asa iasany izy ireo. Alléluia. Any amin'ny boîte de nuit fa tsy tenenina intsony. Eny amin'ny mpivarotra. Izany rehetrarehetra izany dia efa misy pary antokotokony hoe ny anareo groupe zao ary misy anareo, ny an'ny groupe zao ary misy anareo. Antsika kristianina firitsika mba manao zao hoe ato amin'ny anareo ato mivavaka amin'ny combat ny amin'ny zao, ato ny combat amin'izao, ato ny combat amin'ny fiangonana. Alléluia, satria tsika ny fahazavana. Alléluia. Ka izao fotoana izao tsika raisitsika ankapobeny satria be dia be izay rehetra voalaza teo, izay fantatrao, izay ampatsivafany masinanao. Alléluia. Dia raiso ny fiadina, raiso ny sabatra rehefa nomeny Jesosy atsika ny hery sy ny fahefana. Alléluia. Andriamanitra re zanaka ary fanahy masina, Andriamanitra any amin'ny avy indrindra mahery, Andriamanitra tompon'izao rehetra izao, Andriamanitra mpiady mahery. Alléluia. Jesosy malalao, meo anay ny hery afana androdana ny asan'ny devoly rehetra, ny asan'ny satana rehetra Jesosy. Izay miamvote ny école, ny magasin, ny amin'ny hôpitaly, ny any amin'ny bureau, ny any amin'ny entreprise, ny eny an-dalana, ny amin'ny fiara. Jesosy malalao, raisinay ny fiadinany sabatra, androdananay ny asan'ny maizina rehetra, androdananay ny plan satana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Alléluia. Ny fanahy ratsy rehetra miafokafona, ny esprit de sorcellerie, ny esprit de franc-maçonnerie izay mangalatra étoile, mangalatra ny étoile ny avenir ny zanakay, mangalatra ny étoile ny tanora, manimba tanora maro amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Rava ny asanao, fironganentanao tsisy ambinina, tsy manan-kery, rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Naiza lenareo amin'izao alina izao, ny avotona rehetra ataonareo eny an-tsena, any amin'ny bureau, any amin'ny hôpitaly, naiza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy afafoko any amin'ny boîte de nuit, any an-tsena, any amin'ny bureau, any amin'ny hôpitaly, any amin'ny fiangonana, naiza amin'izao fotoana izao, eny an-dalana, ny accident rehetra fafinareo, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrava, ny ran'i Jesosy mandrava an'izany, ran'i Jesosy mandrava, ny ran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Ravarava ny asanareo rehetra, fironganentanareo rehetra, planareo rehetra, plan rehetra rehefa omaninareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Amin'izao quartier izao, ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy afafoko ny ranao Jesosy malalao. Ny sorcellerie rehetra izay miafokafona amin'izao toerana izao, ny ran'i Jesosy afafoko, ny ran'i Jesosy, ny franc-maçonnerie, ny illuminati, ny avotoma, ny aretina afafon'izy ireo any amin'ny hôpitaly, ny aretina afafon'izy ireo, ny aretina afafon'izy ireo, rava fironganentanareo rehetra dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny avotoma afafon'izy ireo amin'ny sakafo, amin'ny lamody, amin'ny séduction rehetra, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Rava dorana amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo venona avy Nazareta. Alléluia. Alléluia. Amen, amen. Amen. Misy ihany koa zany amin'ny sakafo miamvote izy ireo amin'ireny sakafo entsika trano reny, mividy tsika indray dia mila ivavahantsika raha kofantsika amin'ny ran'i Jesosy.
Haleluya. Tsika tsy mahita fa izy ireo manamaso fa ny Tompo kosa miaro atsika. Tsika miady mandroaka devoly io dia ny herin'ny fanahy masina no miasa fa tsy ny herintsika. Haleluya. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika androaka ny devoly rehetra any anatin'ny rano. Fanahy zazavavin-drano, fanahy Jezabela, fanahy Reine de la Côte, ny crocodile rehetra maka endrika. Haleluya. Maka endrika na amin'ny alalan'ny poisson, amin'ny alalan'ny fiatrondro. Trondro hoanitsika io. Tsy fantatsika misy izy ireny maka endrika amin'ireny, miditra amin'ireny, miditra an-tranontsika. Haleluya. Zay ilay hoe sakafo vidintsika raha kofa tsika amin'ny rano Jesosy foana. Rano Jesosy andrakotra. Dia maloto ny tany misy antsika fa isaorantsika Jesosy Kristy Tompo izay nanolotra ny tenany ny amin'ny rano. Raha misy zavatra tsy voatandritsika dia ny rano Jesosy mandrakotra antsika. Raha misy koa ny zavatra azotsika tandremana dia tandremantsika. Amen. Ny azo atao dia izay rehetra vidintsika, izay rehetra hoanitsika dia rakofa amin'ny rano Jesosy. Satria ny devoly fahavalitsika dia mirirotaka ny loina merina tady izay harapany. Ka rehefa tsika zany tratra n'ilay avotoman, ny avotoman zany sahala hoe zavatra ino manazavana azy amin'ny teny gasy avotoman. Mamono le ara-panahy satra fanahy masina, mamono le ara-panahintsika, m'éteindre le ara-panahintsika, le fanahy masina ao anatsika. Ohatra zao raisiko ohatra hoe le devoly ohatra niditra tamin'le magasin anankiray. Ohatra io olona io tompon'io magasin io nanao fifanekena amin'ny diable izy mba hampandeha le varotrany. Dia izay lamba rehetra ao anatin'io magasin io dia amin'ny anaran'ny Satana. Ka raha miditra ao zany tsika nividy ohatra tsika tsy nalala niditra amin'io magasin io. Dia iny lamba hoentsika ina dia efa misy sinina ny Satana. Dia efa misy sinina any efa misy devoly manaraka miaraka aminao le entana satria izy fanahy. Haleluya. Ary mikondane anao satria anao niditra amin'le toerana hoe anay ty plasty, anay nanao fanekena aminay io, nividy zavatra tato izy dia arahinay satria anay ny zavatra nentininy. Haleluya. Dia miditra ianao dia mampiditra n'iny akanjo iny anaty ao an-tranonao. Miditra koa le devoly ao. Haleluya. Ka raha tsy nirakofantsika amin'ny rano Jesosy nanao délivrance tsika amin'ny akanjo iny dia mipetraka eo le devoly manara-maso rehetra ataontsika, mikontrôla ny ataontsika. Haleluya. Dia amin'iny fotoana iny zavatra iny zany iny devoly ao iny tsy hitantsika maso miriorio ny rehetrany. Ohatra tsika tsy mana fiainam-bavaka, tsy mana fiainan'ny fahamasinana sy fahamarinana, izy no miditra manjaka ao. Mba hitrereto hoe devoly firy zany hiditra amin'ny tranontsika raha tsika tsy olona mandeha amin'ny fahatahoran'Andriamanitra, tsy fahamasinana, fahamarinana, mitandrina. Dia tsika tsy mahita maso. Haleluya. Dia iny amin'izay raha venao manao ny akanjo iny dia indraindray zany tsy fantatsika ohatra zao olona iny raisiko ohatra olona iny tsy kristiana manao ny akanjo iny izy dia vao hitan'ny olona izy na lehilahy dia tsara be akanjonao dia tena mahafatifaty zay lehilahy bakeo taitra aminao rehefa vao mahitany tsy anao le hitan'le lehilahy fa le devoly de séduction. Zay le hoe miavote anao. Ka tahaka an'izay koa na tsika kristiana manao an'iny ianao dia sarany hoe ianao hoe tsaratsara za manao n'ity menimendrika nefa efa mamono le fanahinao le devoly. Tahaka an'izay koa ny sakafo, mividy sakafo anao miditra amin'ny toerana io ohatra olona io mpanao fanafody na ohatra izay ka tafahinana an'iny ianao dia iny mamono ny ara-panahinao tonga le manomboka anao ohatra hoe marary. Le sakafo tafiditra any mitondra aretina. Na ihany koa mitondra
Ianao manomboka kamokamo sy sisa tsy mahavita ianao mamaky baiboly tsy manao efa niavotehanao zany le esprit. Alléluia. Ka zay zany hitandrematsika zany mandeha pas 1 de mitandrina, mandeha pas 2 de mitandrina. Naizanaiza le atsika sy ataotsika. Surtout tsika zay mandeha isan'andro famarinana fataon'Andriamanitra de tena mila miambina. Efa mahalala atsika ny famasinany anatiny ivelany, famasinany fanahy, saina, vatana fanahy. Reo telo reo fa haitsika de tena tsika danger be ny fiainatsika. Satria tena hoe miambina eo le fahavalo. Ka moa geste kely tsika latsaka de antanana. Ka Jesosy tsika mahery tsy ambonin'izy ireo na de miambina eo izy ninona ny ataony fa mahery ny Jesosy tsika. Alléluia. Mahery tompon'ny tompo, mpanjakan'ny mpanjaka. Andriamanitra mahery ny Andriamanitra tsika. Alléluia. Ka androka tsika ny fanahy rehetra any anatin'ny rano, fanahy zavavindrano, fanahy rendelakôte. Misy fanahy zavavindrano miditra amin'ny alalan'le olona. Zany hoe tsy fantatra, mety tsy fantatr'olona. Izay ny mahasaroty ny Andriamanitra le fitafintsika. Satria izy miditra anatin'ina de miditra am-piangonana hatramin'izao le esprit de sirène des eaux ny fanahy zavavindrano. Miséduire mpanompon'Andriamanitra, matafalatsaka mpanompon'Andriamanitra be de be amin'ny fijangajangana noho ny amin'ny fitafintsika. Alléluia. De eo izy ianao hoe izy neny teo zao fa ianao no iarany fahatezen'Andriamanitra nareo roa samy meloka ao anatren'Andriamanitra, na le mpanompon'Andriamanitra na ianao. Mandeha ohatra am-piangonana mieritrereta hoe anao zipo fohy anao de mipetraka anao ahoana amin'iny zipo iny, ahoana amin'iny zipo fohy iny. Fenao hita fe. Tratra ty koa mila mitakona. Fa na iny koa misitona lehilahy. Alléluia. Ka le fanahy zavavindrano miditra amin'ny alalan'ny olona amin'izao, miditra ety ambony tany mihitsy izy miriry ety. Alléluia. Na izy misy tsika inconscient tsika zany tsika manana Jesosy kristianina tsy manaiky an'izay zavatra zay kanefa kosa miditra izy raha tsika mbola manao fanao zao tontolo zao, miditra amin'ny alalantsika. De zay mahatonga na de hoe zay mahatonga hoe adiady, fisarahana satria mbola le zavatra anazy no ataotsika. Tahaka an'izay ihany koa hoe raha ohatra hoe olona ampiasainy, tena hoe olona ampiasainy olona io, misy esprit ratsy ao anatiny de miditra izy de rahiny le olona, tsika tsy mahalala nefa ny biny andeha andavo atsika. Amen. Ka amin'izao fotoan'izao roantsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano rehetra. Alléluia. Na miditra izy amin'ny alalan'ny sakafo, miditra izy amin'ny alalan'ny fitafy, foanantsika amin'ny rano Jesosy. Zay rehetra no vidintsika na poketro na kiraro, fa fazantsika ny rano Jesosy. Alléluia. Andriamanitra re zanaka ary fanahy masina, lay Jesosy Kristy tompo velona avy Nazareta, Jesosy malalo rehetra androka ny asan'ny fanahy ratsy rehetra avy any anatin'ny rano. Jesosy malalo, ny herinao no hiasa eto, ny afonao no andoro ny fanahy rehetra avy any anatin'ny ranomasina, satria misy ny royaume-ny Satana any ambany ranomasina. Ka ny esprit rehetra maka endrika zaza vavindrano, ny fanahy ratsy rehetra maka endrika reine de la côte, maka endrika Jezabel, miditra amin'ny alalan'ny olona ka manafika anay. Alléluia. Ravahana amin'ny herinao, ravahana amin'ny afonao, rava ny fonganentanao rehetra, miditra amin'ny alalan'ny sakafo, miditra amin'ny alalan'ny fitafy, miditra amin'ny alalan'ny fitafy anaovanay, ny akanjo anaovanay, ny poketra, ny kiraro, ravahana, dorana amin'ny rano Jesosy. Raha misy miafokafona amin'izao trano zao, dorako amin'ny rano Jesosy, dorako amin'ny rano Jesosy. Miala ato nareo amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Andavaky ny elo tsy manakety, tsy manam-pahefana, tsisy anjara toeranareo ato. Alléluia. Tsisy anjara toeranareo. Alléluia. Fanahy Jezabel, fanahy reine de la côte, fanahy sirène des eaux amin'ny anaran'i Jesosy rava ny asanao. Hey, alléluia. Any andavaky ny elo.
Any andavaky ny elo, any andavaky ny elo. Tous les esprits de sirène des eaux qui viennent m'attaquer, je te dis au nom de Jésus. Je te dis au nom de Jésus, sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, sors au nom de Jésus, sors au nom de Jésus. Ne veux pas mes bagages au nom de Jésus. Je te dis au nom de Jésus, sors dans ma vie. Alléluia. Je te frappe tes pieds, je te frappe ton écaille, je te frappe ta main, je te frappe à l'épée de l'Éternel. L'épée de l'Éternel les détruise, les brise. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Sors dans cette maison. Au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Alléluia. Androkatsika ny fanainy manambady. Alléluia. L'esprit des femmes de nuit homme de nuit. Fanay manambady. Raha tsika mivavaka isan'andro, raha tsika manao sitrapon'Andriamanitra. Tsy anakery amintsika ny fanay manambady. Alléluia. Alléluia. Teneny mihitsy zanakan' Jesosy, vadin' Jesosy, fofombadin' Jesosy apakariny. Fofombady apakariny Jesosy tsika. Fa tsy any Satana mihitsy. Tsy vadin'ny Satana tsika, tsy vadin'ny zazavavin-drano tsika. Alléluia. Fanay manambady zay manafika tsika raha vadika amin'ny heriny afo ny fanay masana. Heriny rano Jesosy. Mandositra izy vao maheno rano Jesosy. Raha apaka milefa izy tsy hitany hoe aiza ny alehany. Alléluia. Marobe ny tratran'izany fanay manambady zany fa tsy miteny ary tsy mandroaka. Mila roana. Fa raha tonga Jesosy inona ho teneninao zany raha ohatra miala amin'ny tany ty nefa ianao misy devoly foana manao firaisana aminao. Maloto ny fanahinao amin'izay fotoana izay satria tsika tsy natao hanambady, tsy nataonao firaisana amin'ny devoly, tsy nataonao firaisana ny fanahintsika amin'ny olona tsy hitatsika maso, amin'ny zavatra tsy hitatsika maso. Amin'izay fotoana izay ny fanahintsika efa prisonnier anohany. Alléluia. Roao amin'ny anaran'i Jesosy tsy manakery aty efa zaho divorce aminao, efa niala amin'ny fijangajangana, efa niala amin'ny fivarotan-tena, efa niala amin'ny fanao izao tontolo izao za ka tsy anareo tsony. Misaraka aminareo manomboka izao, divorce aminareo manomboka izao. Alléluia. Amen. Tsy io foana no fanay manambady zany. Tsy manadalanay ty hoe raha avy niasanao fonganentanao rehetra. Tsy voatery hiandry an'iza ianao. Hiandry mpanompon'Andriamanitra ianao vao androaka devoly. Hiants'olona ianao vao zay androaka devoly. Ianao nefa fanomena ny hery sy ny fahefana ny mpianatra nandeha niantso an'iza. Niantson'i Jesosy izy. Hanome hery azy. Fa izy nitsangana. Nateo ary Jesosy. Tamin'i Jesosy mbola teo. Dia ireo ny rahin'i Jesosy. Ka tsy niandry an'iza izy. Hitatsika fa nandresiny devoly ireo. Mifaly izy ireo reso. Mifaly izy Jesosy satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Mystera be tenen'i Jesosy anio mifaly fa voasoratra ny an-danitra ny anarantsika. Tsika le mandroaka ny devoly. Misy souvenir lehibe soratana amintsika mitsangana manao combat tsika le miaramila an Jesosy. Alléluia. Itsika le miaramila ny voasoratra anarantsika tamin'ny era tahaka an'izao, tamin'ny fotoana tahaka an'izao ty zanako ty. Eto foana manao combat foana, miady foana, mivavaka foana. Alléluia. Voasoratra ny anaranao ao an-danitra. Amin'ny anao miady amin'ny Satana. Tsy hoe ianao maharesy azy satria tsy noho ny herinao. Zay ny tian'i Jesosy teneniny eo. Tsy noho ny herinao naharesenao an'io fa ny herin'ny fanahy masina. Fa noho ny ianao mitsangana manao ny asa san'Andriamanitra na noratana ny anaranao an-danitra. Alléluia. Androaka antsika ny fanahy manambady. Alléluia. Tous les esprits des femmes de nuit homme de nuit. Alléluia. Laisitsika ny esy sy ny fahefana androatsika azy ary divorce amintsika androany. Amen. Oh Seigneur Jésus. Andriamanitra rainay tsara Andriamanitra mpiainy vavaka mpamaly vavaka ianao. Efa eto ny herinao, eto ny fahefana izay efa nomenao anay Jesosy. Ary raisinay zany fahefana zany. Raisinay ny fahefana izay efa nomenao anay. Jesosy malalo.
Ny fanay ratsy rehetra, ny fanay manambady zay manafika any amin'ny alina Jésus. L'esprit des femmes de nuit, hommes de nuit, aujourd'hui je divorce avec lui. Aujourd'hui je divorce avec elle au nom de Jésus-Christ. Ne viens pas nous attaquer au nom de Jésus. Il n'y en a pas de place pour toi ici. Alléluia. Fanay manambady rehetra, androany misaraka aminao aho. Ny fanay manambady zay manafika na vehivavy na lehilahy, ravako amin'ny ran'ny Jesosy. Rava amin'ny ran'ny Jesosy ny divorce androany. Rava amin'ny ran'ny Jesosy. Rava amin'ny ran'ny Jesosy ny divorce androany. Divorce androany amin'ny ran'ny Jesosy Kristy eto amin'ny venina Nazareta. Aza manafitafika anay satria zay efa fofombadin'i Jesosy. Tsy anananao fahefana. Tsy anananao fahefana. Je te dis au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Rava ny asanao, ny tafika ataonao rehetra. Alléluia. Le sang de Jésus. Le sang de l'agneau. Le sang de Jésus. Te brise au nom de Jésus. Te brûle au nom de Jésus. Te brûle au nom de Jésus. Tous les pactes de mariage. Tous les bagues des mariages, je les brûle par les feuilles du Saint-Esprit. Je les brise au nom de Jésus. Et le sang de Jésus les brûle. Le sang de Jésus les brise. Le sang de Jésus les brûle. Tous les bagues des mariages. Et tous les robes de mariés. Je prends au nom de Jésus. Je les déchire. Je les déchire. Je les déchire au nom de Jésus. Sors dans ma vie. Sors dans mon âme. Sors dans mon esprit au nom de Jésus. Lâche mon âme au nom de Jésus-Christ. Je te dis au nom de Jésus-Christ. Lâche ma vie. Sors. Sors dans cette maison tous les esprits des femmes, de nom de nuit. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Tu me connais au nom de Jésus. Alléluia. Sors dans ma vie. Sors dans ma vie. Sors dans mon âme. Sors dans mon esprit au nom de Jésus. Tous les esprits des femmes de nuit, je les détruis ça. Je les détruis ça. Je les détruis au nom puissant de Jésus. Et je les jette dans le lit des abîmes. Je les jette dans le lit des abîmes au nom de Jésus-Christ. Il n'y en a plus les relations entre toi et moi. Au nom de Jésus-Christ. Tu ne me touches pas au nom de Jésus. Alléluia. Sors. Et lâche ma vie. Va dans les liens des affaires au nom puissant de Jésus. Amen, amen. Alléluia. Mila mitendrika rehefa mandroaka ny devoly. Teneno mihitsy fa tsy avy manadalanao tsony io. Mila tenena satria anao ny hery. Anao ny fahefana. Jesosy miaraka aminao, fanahy masina miaraka aminao. Teneno. Mila teneninao. Esprit zao hoe mialamiko ianao. Esprit zao mialamiko fa tsy ianao. Mila tenenina. Fa tety. Mafilo. Tsy zay izy miverina foana. Fa ianao mitsangana, mitenena, midivorce. Tenena salantsika miteny io. Satria izy ireo miteny koa any amin'ny royaume des ténèbres. Any amin'ny misy izy ireo amin'ny tontolon'ny ara-panahy miteny koa izy ireo. Mizay tsy fantatsika miteny koa izy ireo miteny hoe vadiko ihany. Dia anaiky an'izay ianao nefa ianao tsy nanambady azy, tsy nanaiky, tsy nisy fanarahana taminareo. Teneny koa izy fa maheno. Maheno itsika miady io maheno. Alléluia. Ary tena miraisy tena hoe amin'ny fonao olona hiady zany manao ahoana? Miaramila hiady zany manao ahoana? Hamela ny fahavalony hamono azy, tsy avelanao hamono anao fahavalony fa ianao no mamono azy. Teneno mitsangana mihitsy tahaka ny combattant, tahaka ny miaramila. Hamonoanao azy. Fa mandositra eo milefa. Raha atsika tsy miteny, raha atsika tsy mitsanga, atsika no maty. Alléluia. Misy fotoana zany raha mandeha. Tena hitako nidraty le devoly. Mipetraka amin'ny canapé zany mipetraka. Dia somary sondrena tora. Hitako zao mihitsy le devoly. Fa izy fantatro hoe esprit de sirène des eaux. Fanahy masina zany zao mampalala azy zany sondretoro kely. Hitako izy ohatrany ahoana ma zany jaune zay izy. Eskarabababa shararararara.
manao ino ma ty ahoana ny azavako anazy. I tsy hitako maso fa fantatro hoe eo izy. De analemy anahy izy, andeha anafika anahy analemy anahy za mipetraka amin'ny canapé. Malemy aho satria manindry anahy le devoly zany. Malemy aho fa ny fanako mahery ao anatiko ao. Zay nandresentsika ny devoly. Le fanahintsika mila mahery. Na matory tsika, fanahintsika mahita. Fanahintsika maheno misy devoly manafika anahy zany. Fa tsy matory rendrika any ianao de tsisy zavatra heninao rapitsy maraina vao mifoha. Non, tsy normal zany. Tsy kristiana zany, tsy normal. Fa ianao mila mitsangana foana velona io fanahinao io. Alléluia. Zay le combattant, zay le miaramila. Ka vao misy devoly anafika anao de efa heninao le izy, efa hitanao pahalalany fanahy masinanao. Teo zao natao de hitako izy anafika anahy le devoly ny fanahy manambady. Et nitsanganako. Hein? Qui est-il devant les diables? Izy ianao manoloana ny devoly. Resinao ve sa ndresy ianao? Izay nahatonga andreo da mamankitsika ny asana apôstôly toko fahafiry nga manambara an'le le lehilahy hoe nandroka devoly koa izy ireo. Ira le atao le lehilahy le devoly re lehilahy teny hoe izy anareo izy mandroka devoly amin'ny anaran'iza ho izy. I Paolo izy ny fantatra fa tsy anareo. Satria tsy ao anatin'izy ireo ny herin'ny fanahy masina. Fa i Paolo fantatry izy ireo fa ao anatin'ny herin'Andriamanitra. Ka natahotra izy ireo amin'ny Paolo fa tsy natahotra any reto. De hitantsika nefa ran'le roa lahy tsy haiko sanasana apôstôly toko fahafiry nga iny. Mila fatany, mampihorohoro ny royaume-ny ténèbres ianao rehefa mivavaka. Rehefa mandroka ny devoly. Ka vao miantso ny anaran'i Jesosy ianao de mandrotsitra izy. Alléluia, tsara tompo. Amen. Zay ny tadiavin'i Jesosy amintsika. Tsy milona malemilemy Jesosy. Olo hiady. Vina hiady. Hitantsika me reo mpitarika ny zanak'Israely hitantsika hoe nalemilemy zay malemilemy maty. Azay mahery mandresy. Mandresy ny fahavalo no tafavoaka. Alléluia. Ka tsika ihany koa le hiditra amin'ny tany Kanana ankehitriny mila mahery tahaka ny Joshua, tahaka ny Mosesy, tahaka ny Gideon. Alléluia. Amen. Hitako le fanahy, haiko izy hoe fanahy zazavavindrano sirende zao. Satria le volony hitako jaune. De izy manindry amin'ny fanako amin'ny anaran'i Jesosy miala ianao. Miala eto ianao amin'ny anaran'i Jesosy tsy anafana. Inona ho idiranao ato zaho matory fa fanako velona mahita azy. Fa niantso ny anaran'i Jesosy, niantso ny anaran'i Jesosy. Nefa zaho nio mipetraka eo. De tirao raha tsy ianao mitsangana. Lefa amin'izay izy. Amen. Ndray mandeha koa tato. Mbola izaho matoritory mipetraka matoritory amin'ny fandriana. Tonga devoly ngeza be géant. Miady amin'ny devoly tsika tsy mora. Tsy mora. Fatorany tongotro, fatorany tanako. Aiza zaza amin'io tsy matory fa vao petrapetraka. Tonga de malemy aho satria izy vao tonga monko le fanahy ratsy. Nofotsika ty tonga de malemy. Fa raha ohatra tsika mandeha araka ny fanahy de le fanahintsika mahery. Iny tsy andreseny atsika. Nafatry ny tongotro, nafantry ny tagnanako. Io tsy hitako maso fa tsapako hoe io fantatrinao foana tonga de eo ampalany fanahy masina izy ngeza be eo. Géant. Ataonao hiady amin'ny géant zara tsy manana Jesosy ianao. Jesosy avonjeo aho. Ity ohatry eto fotsiny zao mipetraka eto tonga de ity hoe anafika anahy eto. Zaho minio vao nivavaka. Anaran'i Jesosy miala ianao. Tsy anananao fahefana fa tsy anao. Fanako miteny fa tsy za. Feoko tsy mivoaka. Fa anatin'ny fanako any mandroka azy sady miteny. Alléluia. Zay le hoe sabatry ny fanahy tenin'Andriamanitra. Sabatra misy sabatra amin'ny fanahintsika io. Tsika mahery amin'ny tenin'Andriamanitra feno tenin'Andriamanitra. Fa elaela izy vao namela anahy teo. Misy izy ireo natsonoana raha Jesosy tsy mihetsika. Amen.
Fa misy teny nomeny fanahy masina anao zao anaovana azy de mandeha izy. De mandeha koa tratran'izay za matoritory de mandalo le devoly anindry anahy. Sorana Jesosy fa lehibe Jesosy tsika. Amen. Manindry le devoly. Endriko le fanahy masina amin'ny teny Antsoy, Mentsoa n'Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Natsoiko Andriamanitra ray zanaka ary fanahy anatin'ny fanahiko any io. Fa za tsy miteny satria za matory, fa le fanahiko velona. Alléluia. Tonga de nirifatry nandeha le devoly. Tiako ambara amintsika, fanahintsika io mila velona. Fanahintsika io mila velona. Na de matory tsika, fanahintsika miady foana raha vao misy devoly manatokantona. Satria tsika veillé foana. Alléluia. Amen. Na de marary ary tsika. Amen. Eo Jesosy manome hira atsika. Androaka atsika amin'izao zao fanahin'ny bibilava, fanahin'ny serpent, fanahin'ny dragona. Satria ny dragona miady tena hoe mitsangana amin'izao zay vetivety 3 jours nga nahita le dragona serpent. Izy tsy natona fa hitako. De zay zany tiany tompo ambary miady amin'ny dragona atsika zao serpent. Zao anandro farany zao ny lohany mitraka de hitako isa elatra ngeza be izy. Miady amin'ny devoly tsika ry ava malala. Mila mitsangana mijoro tsika. Andesentsika anio. Amen. Androaka atsika ny fanahin'ny serpent, fanahin'ny bibilava, fanahin'ny dragona, fanahin'ny boa, fanahy rehetra maka endrika biby rehetra. Ndrendrenao manofy enjehina biby devoly io. Enjehina omby, enjehina lion, enjehina saka manodidina anao, alika manodidina anao. Devoly rehetra reo raha vara vao amin'ny herin'ny rany Jesosy. Amen. Iny Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masina. Ny Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. La herin'ny tompony fahefana. Anao ny hery, anao ny laza Jesosy malalo. Ny lazanao manera an-tany Jesosy malalo. Ny herinao manera an-tany Jesosy malalo. Ka ankehitriny zay Jesosy malalo. Androaka ny fanahin'ny bibilava rehetra. Ilay fanahin'ny mena rahana zay namitaka ny Adama sy Eva. Ankehitriny de fanahin'ny dragona zay miady aminay Jesosy malalo. Ka hoentinay ny hery sy ny fahefana zay menao anay. Anitsaka ny maingo sy ny mena rahana. Jesosy malalo. Ravaravako amin'ny herinao, amin'ny sabatrao, ny fanahin'ny serpent rehetra. Tous les esprits de serpent, je les prends l'épée de l'Éternel, je les détruis la tête, je les détruis la tête, je les détruis la tête. Ta tête déjà est coupée au nom de Jésus. Ta tête est déjà coupée au nom puissant de Jésus. Sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, sors dans ma tête, sors dans mes pensées au nom puissant de Jésus. Tous les esprits de serpent, sors au nom puissant de Jésus, sors au nom puissant de Jésus. Sors dans mon puissant de Jésus, sors dans mon corps, sors dans mon âme. Tous les codes que tu as mis dans mon corps, au nom puissant de Jésus, que les feux les brûlent, que les feux les brûlent, que les feux de Saint-Esprit, que les feux de Saint-Esprit les brûlent. Alléluia. Vomis ton sémence, vomis ton sémence, vomis ton caméra, vomis au nom de Jésus. Tous les mangés que tu as fait, envoûtés au nom de Jésus la nuit, au nom puissant de Jésus, je les vomis, je les détruis, je les détruis, je les casse, je les détruis. Sors. Sors au nom puissant de Jésus. Sors dans ma gorge. Sors dans mon corps. Sors dans mon âme. Sors au nom puissant de Jésus. Alléluia. Sors dans mes pensées au nom puissant de Jésus. Je te dis au nom puissant de Jésus. Les sangs de l'anneau les brise. Les sangs de l'anneau les brise. Les sangs de Jésus les brise. Les sangs de Jésus devenus faits. Au nom puissant de Jésus. Sors. Sors dans ma tête. Sors au nom puissant de Jésus. Lâche mon âme, lâche ma vie au nom puissant de Jésus. Je l'arrache ta bouche, ta langue, je les détruis ta langue, je les détruis ta tête, je les détruis ta tête, je les détruis ton pied, je les détruis ta petit, ta tête est déjà crasée au nom puissant de Jésus. Par la puissance des sangs, par la puissance des sangs de Jésus, ta tête est déjà crasée, ta tête est déjà crasée. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia.
Sors dans ma vie. Sors dans mon âme. Et vomis tout ce qui t'est envalé au nom puissant de Jésus. Et je l'arrache mon étoile. Je l'arrache mon étoile. Je l'arrache mon étoile. Ta langue, je l'arrache au nom puissant de Jésus. Tous les esprits des bois, tous les esprits des bois, tous les esprits des lions, tous les esprits des chats, des chiens au nom puissant de Jésus. Sors, sors au nom puissant de Jésus. Sors dans mon âme, sors dans mon esprit au nom puissant de Jésus. Je les détruis, je les détruis, je les casse la tête, je les casse la tête, je les casse les pieds, je les casse les yeux. Je les casse tes yeux là, je les casse tes yeux là, et les feux te brillent là, les feux te brillent au nom puissant de Jésus. Sors dans ma vie, au nom puissant de Jésus. Sors dans mon âme, au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Lâche ma vie au nom puissant de Jésus. Ta tête, j'écrase ta tête, j'écrase tes pieds, j'écrase au nom puissant de Jésus. Je suis des bois où tu es envalé, vomi au nom puissant de Jésus. Où tu es envalé, vomi au nom puissant de Jésus. Lâche mon âme, lâche mon étoile au nom puissant de Jésus. J'ai la race, non puissant de Jésus. Ramatsapa non tenda no. Ramatsapa non tenda no sala misy zavatra. Le fanahy ratsy te hivoaka. Aloavo amin'ny anaran'i Jesosy izay rehetra nampidirina any anatinao any. Ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Halleluja. Rava ny asanao Satana. Rava ny fonganetanao. Ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Miala anatin'ny tenda. Miala anatin'ny loao. Miala anatin'ny kibo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny fonganetanao. Rava fonganetanao. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Atsipoko any andavaky ny elo. Halleluja. Je la rase tout. Je la rase tout. Et je les jette dans l'île des Arides. Au nom puissant de Jésus. Sors, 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 sors dans la gorge. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Azo fotoan'izao androka ny fanahy rehetra, ny fanahy fahafatesana, ny fanahy mitondra aretina ho ravaravatsika amin'ny heriny rano Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Ka ny rano Jesosy any amafa ny anarantsika any amin'ny fiaina tsy hita. Ny anarantsika raha misy anarantsika voasoratra any mikondane ny anarantsika amin'ny zavatra nataontsika tsy tadiditsika, tsy fantatsika, amin'ny zavatra nataontsika tsy nahy. Soratiny Satana oravany Jesosy amin'ny rany ny daty, ny heure izay oman'ny Satana hamonoana antsika, ny daty, ny heure izay omaniny amin'ny accident miaretina ravana amin'ny rano Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Ny acte de ny daty, ny acte rehetra ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Ny esprit des morts, tous les esprits des morts, tous les esprits des maladies, je te dis au nom de Jésus-Christ, sans effet an'ilay tsy manam-pahefana zany na nosoratinao na oviana ny fanahy fahafatesana izay omaninao tsisy ambinina zany amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Jesosy rery ihany no maka ny fofonainay, izy ihany no mamono, izy ihany no mamelona ary tsy ananao fahefana ny fiainanay. Je te dis au nom de Jésus-Christ, les esprits des morts, les esprits des maladies, je les annule au nom de Jésus, je les détruis au nom de Jésus, je les écrase au nom de Jésus. Sors dans ma vie, sors dans ma famille, lâche ma famille au nom de Jésus-Christ, au nom puissant de Jésus. Tsy anananao fahefana ny ankonako, tsy anananao fahefana ny zanako, tsy anananao fahefana ny ankonako, tsy anananao fahefana ny fiainako amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo fenina avy Nazareta. Halleluja. Miala ny aretina rehetra miongotra ny aretina fafinao, miongotra ny aretina fafinao, ravadorako amin'ny rano Jesosy, dorako amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ny aretina rehetra, rava ny aretina rehetra, rava amin'ny rano Jesosy, rava amin'ny rano Jesosy. Ty voavidin'ny rano Jesosy zay, fa tsy anananao fahefana mihitsy. Halleluja. Jesosy ilay nanasitrana n'ilay vehivavy izay nandeha 12 taona. Jesosy ilay nanasitrana an'ilay lahy tsy afaka nandeha. Halleluja. Jesosy nanasitrana
lehilahy voan'ny paralysisa Jesosy nanasitrana an'izany satria azy niesy ny fahefana. Alléluia. J'ai maudit les maladies, tout ce qui était envoyé. Je les maudis au nom puissant de Jésus. Alléluia. Alléluia. Je les maudis au nom puissant de Jésus, sans effet annulé dans ma vie et dans la vie de ma famille. Au nom de Jésus, sors des esprits de mort. Sors des esprits de mort. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Sors les esprits de maladie. Sors. Lâche, lâche mon âme, lâche mon âme, lâche, lâche au nom puissant de Jésus. Je les brille par les feux de Saint-Esprit. Je les brille par les feux de Saint-Esprit. Je les détruis tous les esprits de mort au nom puissant de Jésus. Alléluia. Sans effet, votre acte, sans effet, tout ce que vous avez écrit, effacé par le sang de l'agneau, effacé par le sang de Jésus, au nom de Jésus. Vous avez écrit dans le lieu des arides, au nom puissant de Jésus, les brille par les feux de Saint-Esprit et je les détruis par les feux de Saint-Esprit et les brille par le sang de Jésus. Alléluia. Amen, amen. Alléluia. Soratika ny tompo. Andesitsika amin'izay amin'ireo fahavalontsika izay miady amintsika isan'andro isan'andro. Minoa sady ianao fa efa nandresy. Minoa sady ianao fa efa afaka. Halleluja. Efa niditra tsehatra ny fanahy masina, niditra tsehatra Jesosy. Satria ny fanahy masina dia mahita izay ataon'izy ireo anoany tsy fantatsika. Halleluja. Alohan'ny amaranantsika azy andravaravatsika ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo. Arabaskera bababa shekara bababa. O rabaskera bababa shekara bababa. Halleluja. Ny hôtel rehetra tsangan'izy ireo any amin'ny ny hôtel tsangan'izao ohatra hoe renimbiasa ebanao piskidy dia misy hôtel tsangan'izy ireo. Ny hôtel tsangan'izao reny hoe manompo tromba, manompo voay, reny zany izy manangana tsangam-bato ny satana manao fifanekena zany dia iny zany hoe hôtel tsangan'izy ireo. Mba ho mpandresy zany hoe reharehan'izy ireo satana. Fa tsika reharehantsika Jesosy atsangatsika koa ny hôtel-tsika. Ny hôtel-tsika dia ao amin'ilay tranontsika vavatsika. Halleluja. Ao le tsangam-bato fifandraisantsika amin'ny Jesosy atsangatsika. Hitantsika ny zanak'isa esaky nandresy manao fanatitra izy, manangana fanatitra ao an'Andriamanitra. Zay le vavaka ataontsika isan'andro, io le hôtel-tsika. Halleluja. Ka naiza misy hôtel tsangan'ny satana amin'izao fotoan'izao ravatsika na any amin'ny ankonatsika. Naiza ho rava zany amin'ny anaran'i Jesosy. Oh rabababa shararararara. Merci Seigneur, merci Saint-Esprit. Ny hôtel rehetra ho ravatsika, arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta. Halleluja. Ny anaran'i Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta nandraisana ny Yesu ny fahefana araka ny teninao Jesosy ao amin'ny marika toko 4:20 izao famatana zao manaraka zay miny. Androka demony amin'ny anarako izy. Androka demony amin'ny anaranao zay Jesosy. Satria ny anaranao reriany no andoliany lohalika rehetra. Ny anaranao reriany no andoliany lohalika rehetra etỳ tany. Tany ambany tany na losifera ary mandohalika eo anatrehanao Jesosy malala. Ka ankehitriny Jesosy androdana zay. Ny hôtel ny satana rehetra naiza. Ny hôtel mitsangana rehetra naiza. Ravana amin'ny herin Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta. Arodana amin'ny herin sampy rehetra. Arodana amin'ny herin sampy rehetra. Arodana ny herin sampy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta. Arodana ny herin sampy izay mitsangana naiza amin'izao fotoan'izao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny herinao satana. Rava ny herinao. Rava ny fironganentanao rehetra. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Araka ny tenao amin'ny Apokalipsy toko 4:20. Na resy azy ilay anjely Mikaela tamin'ny alalan'ny rano zanak'ondry, tamin'ny alalan'ny anaran'ny filazana azy dia ny anaran'i Jesosy reriany. Arodana ny hôtel rehetra. Arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Arodana ringana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hôtel rehetra tsanganao izay manafika ny zanak'Andriamanitra, izay manafika amin'ny kontra ny fiangonana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompofenina avy Nazareta. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana ny asanao rehetra. Rodana fironganentanao rehetra. Halleluja. Na any amin'ny ankohonako. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja. Amen.
Amin'izao fotoana izao tsika, amen, ny blocage rehetra amin'ny fiainantsika, zay rehetra nangalarina amin'ny fiainantsika, alaitsika ravatsika, alaitsika zany ny identitétsika, ny anarantsika, ny mombantsika, zay rehetra nalaina izy ireo miverina aty amintsika zany. Halleluja. Ataontsika amin'ny finoana zany vavaka zany, amen. Mpifahazotsika, na dia misakana azy ireo, hitantsika ny mandany Jeriko, zay natsangana izy ireo, zay manda ngeza be, fa iza nitsangana niaraka amin'ny Josoa, ilay miaramila mahery dia Jesosy, amen. Hitantsika ilay miaramila, hitantsika ilay anjely, halleluja, anjelin Jesosy. Tsika tsy mahita tsika anjely, ngeza be, hey, halleluja, anjelin'ny Tompo, miaro atsika, manodidina atsika ny anjelin'ny Tompo. Atsika eto zao, eto ny anjely manodidina atsika miaraka amintsika. Ny anjely ny tongony fotsiny ao fa izy mahita an'izao rehetra. Hey, rabaskera bababasharararararara. Halleluja. Irodana ny mandany Jeriko rehetra, irodana ny blocage rehetra amin'ny fiainantsika amin'izao fotoana izao. Halleluja. Jesosy malalo. Ianao aniraka ny anjelinao iady araka aminay, aniraka ny anjelinao ary ianao efa miaraka aminay Jesosy malalo, ka ny mandany Jeriko rehetra zay manodidina anay, na izy avy toy inona, na izy tahaka ny Goliata, na izy tahaka ny izaniza Jesosy, mirodana zany amin'ny anarana Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, mirodana ny manda rehetra, ny blocage rehetra amin'ny anarana Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, blocage atsanganareo rehetra, blocage na asa, blocage na vola, ny blocage ny bonheur anay amin'ny anarana Jesosy Kristy velona avy Nazareta, mirodana amin'ny anarana Jesosy, rava amin'ny anarana Jesosy, rava amin'ny anarana Jesosy, mirodana amin'ny anarana Jesosy. Halleluja. Rava ny asanareo rehetra, halleluja. Fa manoatra ny mpandresy izay, manoatra ny mpandresy izay, ka zay rehetra nangalarina ny fiainako amin'izao fotoana izao, ny identitéko, ny anarako, iza entinareo mitondra ny anarako anoany, halleluja. Rava amin'ny anarany Jesosy, miverina ty amiko ny etoalako, miverina ty amiko ny etoalako, miverina ty amiko, zay rehetra nangalarinareo, na inona io, na vola io, na ministera zay omany Jesosy, miverina ty amiko amin'ny anarany Jesosy, miverina ty amiko amin'ny anarany Jesosy, tononoko amin'ny anarany Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Halleluja. Tsy ananareo fahefana tsony ny anarako, satria ny anarako efa voasoratra ny bokin'ny fiainana. Rava ny asanareo, rava ny fironganentanareo, miverina ty amiko, miverina ny bonherako, miverina zay rehetra omany Jesosy. Halleluja. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika misaotra ny Tompo. Halleluja. Fandresena azy tsika, fandresena azy tsika. Amen. Tsara miaraka aminao Jesosy. Amen. Amen. Halleluja. Izao fotoana izao tsika andeha hanolo tena, efa nandroaka ny devoly rehetra tsika, nandroaka tsika ny asan'ny maizina rehetra, ampandrosoantsika Jesosy amin'izao fotoana izao anatintsika. Antsointsika Jesosy amin'izao fotoana izao, anjaka na masina atsika tanteraka, andehanantsika amin'ny fahamarina sy ny fahamasinana sy ny fahatahorana azy. Teneny Jesosy hoe, avy Jesosy hoe, manjaka ato anatiko ianao, avy Jesosy ao, tomoera ato anatiko ianao fa zanaka ao aho. Zaho manomboka izao ozy ianao, vonona anao ny asanao, vonona amin'izay rehetra ny ranao ahy, vonona andeha araka ny sitraponao, ka tsy izaho tsony nandeha aloha, fa ianao Jesosy hoe, tsy sitrapoko tsony atao, fa ny sitraponao Jesosy. Vavaka atsika Jesosy malalo, asandrato ny tananao any amin'ny Jesosy. Avy Jesosy ao, manjaka eto ianao, manjaka amin'ny fiainako ianao Jesosy, satria anao a Jesosy ao, anao ao. Ifonako eto anaty trehanao izay rehetra nataoko, tsy ny fanaraka amin'ny sitraponao ka nanadinoako anao, fa ankehitriny Jesosy ao, manavoa ny fanoloran-tenako eto anaty trehanao a Jesosy ao.
Avy Jesosy manjaka ato anatin'ny foko, manjaka ato amin'ny fisainako, manjaka amin'ny fieritreretako Jesosy. Anjakao a Jesosy satria tempolinao. Avy Jesosy tomoera ato anatiko ianao satria ny toerana ato anatiko dia anao, izaho dia anao, lapanao a Jesosy. Avy Jesosy manjaka. Manjaka Dado. Manjaka fa mangetahetanao zahay Jesosy. Ka tsisy ananany devoly fahefana tsony ny fiainanay fa olom-baovao aminao izahay. Hoy ianao raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao izy. Ka olom-baovao zay manomboka izao Jesosy. Jesosy. Ka tsy ny tenanay tsony ny andeha aloha, tsy izay tsony ny andeha aloha, tsy ny nofinay tsony ny andeha aloha Jesosy. Fa ianao ilay Jesosy Kristy Tompo, ny fanahinao masina ny darika anay amin'ny alehanay rehetra. Ko mandro soa ianao Jesosy. Mandro soa Dada malalo. Vonona izay amin'izay rehetra ny rahanao anay. Naiza Jesosy. Na ny akodaoda tany, na ny ambanivohitra, naiza, na manoloana ny toerana izay tsy tokony andehananay nefa ny rahanao anay dia mandeha zay Jesosy. Na manoloana ny mpanjaka, na manoloana ny président, na manoloana niza, irao zay Jesosy. Inty aho Jesosy, irao aho Jesosy. Ary apetrao eto am-bavako ny teninao ho sabatra, ho entiko mandrakariva, hiady manoloana ny fahavaloko. Ka andresy izahay satria miara-mila anao. Ka vy Jesosy tonga soa ianao. Amasino aho Jesosy manomboka izao. Amasino ny fisainako, amasino ny fieritreretako, amasino ny tenako, amasino ny foko, amasino ny vatako rehetrarehetra satria tempolinao a Jesosy. Tempolinao no vidinao tamin'ny ranao Jesosy malalo. Saotra Jesosy. Saotra Jesosy. Jesosy, tia Jesosy. Tia Jesosy malalo. Manaiky ianao. Manaiky ianao miandrom-piainako rehetra Jesosy. Raiso Jesosy. Raiso Jesosy. Mamerina ny fanekena izay nataoko teo aminao. Manavao an'izany indray aho Jesosy eto anatrehana. Ko raiso ny fanoloran-tena izay entinay amin'izao maraina izao Jesosy. Ka ianao no ho tompo, mpamonjy, mpanafaka amin'ny fiainako. Misaotra Jesosy. Amen. Alléluia. Hiditra fiderantsika dia marina fotoana louange. Louange moa zany isaotra ny tompo no fisaorantsika azy satria nandresitsika, ho lafaka atsika ary nanavaontsika ny fanolorantsika tena indray. Raha tsika efa nianangatsika, raha tsika efa nahatsapa hoe efa hoe nandeha amin'ny fahazarana fombafomba satria tsy voatery hoe niverin-dalana dia hoe nandeha sotro toaka indray, tsy voatery izay ihany. Fa na eo ihany tsika manao ny asan'Andriamanitra fa efa mangatsika. Eo ihany tsika mivavaka fa efa tsy ao anatsika tsony Jesosy. Dia tena isaorantsika Jesosy satria namerina antsika indray izy amin'ny fitiavana voalohany, niverina indray Jesosy ao anatsika. Nanjaka indray izy ao am-potsika ka tsy haiko ny ianao fa zaho mahatsapa hoe nandray an'i Jesosy indray aho, manavao ny fanolorako tena indray aho, nanavao ny diako indray aho. Halleluia. Dia zava-dehibe izay zavatra izay isaorantsika ny tompo. Dia hideran'ny tompontsika dia mamarana ny fotoana. Amen. Saotra Jesosy. Amen. Zay mihitsy mila kelikely tsika Andriamanitra ngeza be.
Jesus. Haleluya. Naraka anankiray farantsika dia hitrany
punao nan fitaina Savanai Kaminda punao Amarakaye Amarakaye Isamambi Samambe Amarakaye Amarakaye Lambula Venna Sì Hallelujah. Otani utare. Otani utare. Otani utare. Itilayan natami Jehosu. Otani utare. Otani utare. Otani utare. Itilayan natami Jehosu. Hallelujah. Amen. Saotra ny tompo lehibe tsika araka ny raha teo moa zany hoe fitahina manaraka atsika fa ny fitahina voalohany indrindra dia tsika nafahan Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana, navotany teo amin'ny hazo fijaliana. Zany hoe tsika mena fibebahana, fifonina isan'andro, fandehanana amin'ny fatahorana azy, zay ny fitahina. Zay ny fitahina. Fa avadiky ny devoly le hoe fitahina manko fa mbola isy ihany koa fotoana hitondran'ny fanahy masina an'izay fanazavana zay fa ny fanahy masina foana moa mitarika
Zay ny fitahiana voalohany zay omeny Jesosy atsika. Zay tsika vao mifaly hoe mahatsapa atsika zany hoe afaka mifahotana, na tsapa atsika zany hoe ny bebaka teo, ny fona, ny roka, ny devoly sy ny sisa. Zay tsika vao miteny hoe voatahy aho, fa tsy hoe vola ianao vao zay voatahy. Amen. Alléluia. Dia hisaotra an'Andriamanitra atsika zao anome voninahitra azy, satria tena hoe notahitsika tamin'ity androandroany ity, satria afaka ny vavaka, afaka ny bebaka, afaka ny amin'ny tenina, afaka nandroaka ny fahavalontsika. Adiniko fijoroam-bolombelona kely araka ny teniko teo dia za ny vavaka teo dia tsy salama za nantsapa zany tamin'ny après-midi teo arary be ny lohako zany. Dia zay zany mahatsapa efa-tsapako hoe tafiky ny devoly le izy, tafiky satria tsy faly izy raha vao manao asa ohatry zao dia eo foana ny combat. Dia efa-tsapako le izy fa haiko hoe tafika zany amin'izay za tsy havitanao le asany sany tompo. Dia natory moa za dia tsapa reraka natory atisa hoe atory aho fa rapitso aloha. Dia zay hoe fanahy masina bitsika hoe mila manao ny asako ianao. Dia nitsangana moa zany vavaka fa tena tsisy herina za mivavaka eo za mitondra teny eo dia tena marary ny lohako. Fa zay moa zany hoe tsika manaiky foana, manaraka foana ny baiko ny tompo dia tsy maintsy manatanteraka, satria za efa naka ny hoe natory ato toute la journée zany mba hoe ho afaka rehefa avy eo le retin-doha. Fa haiko le izy tafiky ny devoly dia tsy maintsy asain'ny tompo mitsangana mivavaka. Misy zavatra zany hoe ilainao vavaka fa mety hoe le devoly manafika anao amin'izay anao tsy hanao le asa mpanaovan'ny tompo anao. Dia nitsangana ihany moa za tsako ihany fa tompo efa manoteny anahy hanao asan'ny tompo, hanao ny asany. Dia nitsangana ny vavaka sy ny sisa nandroaka ny devoly fahafatesana sy aretina teo dia tonga dia ohatrany natsapa maivana be ny ala le aretin-dohako teo. Efa nandroaka fanahy serpent teo, satria le fanahy bibilava mitondra aretina, le fanahy menarana mipoisonné sy mandefa votement. Haiko le izy hoe votement satria ny lohako manaintaina be. Izay tsy tokony hoe arary mihitsy fa fahatsapako izy ataky. Dia efa nandroaka teo za dia tena tsapako hoe maivana zany. Ka isaorantsika Jesosy satria indraindray zany le zavatra aretina ilain'i Jesosy tsika mivavaka dia afaka. Amen. Fa raha ohatra tsika zao nandamaka za teo zao dia zay mahafaly an'ny devoly hoe tsy vitany le asa. Amen. Ivavaka tsika isaotra ny tompony zany rehetra zany ho voninahitry ny rery ihany. Alléluia. Vavaka tsika Jesosy malalo. Andriamanitra any amin'ny avo indrindra misaotra anao lehibe indrindra izay ny amin'ny fanatrehanao teto. Misaotra ny fitarian'ny fanahinao masina tamin'ny vavaka samihafa, tamin'ny fibebahana, namelanao ny helokanay tamin'ity androandroany ity, nanasanao anay tamin'ny ranao. Misaotra Jesosy. Misaotra ihany koa tamin'ny teninao, tamin'ny fananaranao mba andehananay mahitsy araka ny sitraponao sy amin'ny anananay ny fanetretena. Misaotra Tompo malalo. Satria tena hoe sarobidy aminay tokoa zany sabatry ny fanahinay ny teninao. Tompo malalo, misaotra fa nandresy izay tamin'ity androandroany ity, tamin'ny alalany nidiranao, nandravarava, nandrodana ny fahavalonay. Ary isaorako anao lehibe indrindra Jesosy malalo, ny nanasitrananao, ny fanasitranana ataonao, satria izay Andriamanitra mirakla lehibe ianao Tompo malalo, maneho fahagagana, maneho ny herinao ianao. Fa zanakao zay dia adidinao Jesosy malalo. Kaoka zay hijoro mandrakariva na mora na misarotra, ninona manoloana anay, ninona zavatra trenay dia tsy hiala amin'ny fanatrehanao zay. Ka dia misaotra indrindra Tompo, mankasitraka Jesosy malalo, fa nandresy izay ary manoatra no mpandresy mandrakariva Tompo malalo. Apetrakinay ity tontolo andro ity Jesosy malalo, amin'ity herinandro vaovao ity Jesosy malalo, dia efa apetraka am-pelantananao zay programa rehetra, ka ny programan'ny Satana rehetra izay ataony
andringanina dia efa tsy ambinina tsy manan-kery Jesosy mararo fa ity herinandro vaovao izay diavina ity, herinandro fifaliana, herinandro fitahiana, herinandro aneo anao ny voninahitra ao ka izay rehetra mikitontona rehetra, izay rehetra mikatokatona rehetra ho vohainao Jesosy ao amin'ny anaranao ilay Jesosy Kristy Tsofin'ny Nazareta. Matoky izany izahay, mino izany izahay satria ny Andriamanitra dia Andriamanitra velona, Andriamanitra mpihaino vavaka satria efa nirodana ny Jeriko, efa nirodana ny manda ka dia isaorana ianao lehibe indrindra Jesosy malalo. Eto koa dia mahatsiaro Jesosy izay rehetra mangata-bavaka rehetra ka tsy voatononay Jesosy malalo, ao ny ao anatin'ny aretina, ao ny anatin'ny fahasairanana, ianao Tompo malalo hidratehatra Jesosy ao, izay rehetra miantso ny anaranao ka mitady ny tavanao dia hitanao Tompo malalo. Enoy ny vavaka izay mitaraina aminao, na ny tsy salama, na ny sahirana, inona ny ady atrehiny Jesosy malalo, aoka ianao hamaly vavaka Tompo satria ianao mpihaino vavaka, mihaino ny fitarananay andro aman'alina ka dia saotra dera laza Tompo ary apetrako aminao ihany koa ny programa rehetra Jesosy ao, ny amin'ny fotoana eto, ny amin'ny programa ny asanao amin'izao chaîne YouTube izao Jesosy ao, ka ny filesa alefa ny satana, ny zanatspika alefa ny satana dia efa foanako amin'ny anaran'i Jesosy, ny avotoma alefa ny fanahy, ny famisaviana rehetra dia efa dorako amin'ny rahanao Jesosy ao ka tsy ambinina ka izao vidéo zao, izao chaîne zao Jesosy ao, ianao Jesosy hikasika ny mpihaino rehetra maneran-tany amonjenao fanahyn'olona Jesosy marano izay mbola amin'ny tsy fahalalana. Saotra Tompo, makasitraka Jesosy ao, finahitra dero anao Jesosy, misaotra ihany koa Jesosy malalo ho an'ny mpihaino Jesosy ao izay nanatrika an'izao fotoana izao Jesosy ao, da io ny tsirairay avy izay rehetra mangetaheta ara-panahy dia tombo ara-panahy maniry ty anakaiky ianao, hifandray aminao, dia hita fity ao anatrehanao Jesosy ao, vangio zany olona zany Jesosy, matoa maharitra ny hainao anao teto, matoa naharitra teto Jesosy dia anisan'ny fidinao izy ireo, anisan'izay fidinao Tompo malalo, Tompo izay no sisa, izay no sisa izay fidinao andeha amin'ny tahotra sy ny fahamarinanao Jesosy ary hitory ny fahamarinanao hatrany Tompo malalo ka dia misaotra indrindra anao Tompo malalo, finahitra anao rery ihany, anao izay hatramin'ny taola indrindra ao mandrakizay. Amen. Alleluia, saorantsika ny Tompo nanatrika antsika teto tamin'ny alim-bavaka. Amen, lehibe ny Andriamanitra antsika. Alleluia, finahitra ho azy rery ihany, misaotra azy tsika satria izy niasa amin'ny rehetrarehetra, matokian Jesosy ary mandehana amin'ny fahamarinana sy fahamasinana hatrany sy ny tahotra azy dia nehoan'ny voninahitra ny sasainao. Tahin Jesosy daholo tsika dia rapitsondray ny fotoanantsika ny ora mahazatra. Amen.